fivaluzana mpivavahana Tompo satria anilitsy ny toetra mihoakajinao katodio ny ndrafonao ka manomboka anihoatetano fahoanao afokilaozango avoko zao tontolo rehetr'izao miditra sy mirendrarendrefa miaizay amizay Jesosy no tiako indray ampizay Jesosy no tiako indray ny fahotana efa vitako nanenenako lanananandratra loatry ny tsy verenako soyane ao fanovonjena ny fahotana efa vitako nanenenako lanananandratra loatry ny tsy verenako soyane ao fanovonjena ranomaso fivaluzana mpivavahana Tompo satria anilitsy ny toetra mihoakajinao katodio ny ndrafonao ka manomboka anihoatetano fahoanao afokilaozango avoko zao tontolo rehetr'izao miditra sy mirendrarendrefa miaizay ampizay Jesosy no tiako indray ampizay Jesosy no tiako indray rehefa miforony ny zanak'Andriamanitra dia miazakazaka koa ny devoly hanohatra sy androkan'izany alohantsika mialohan'ny fanompom-pivavahana vavaka isika Jehova todika any aminao zay ilay Andriamanitra mamindra fo ilay Andriamanitra mamela eloka fa tsy nisy tanteraka fa matsiaro ny teninao fotsiny hoe vaovao isa-maraina ny famindram-poko dia zany mbola tsy nahalanindritra anareo fifalianay ny mivavaka tonga eto amin'ity toerany ity fifalianay Jesosy hanokana an'ireto zanakao reto ho mpandray fanasan'ny Tompo ary fifalianay ny mba hahita ny voninahitra ao eto amin'izao toerany izao nefa raha mivoreto zahay miazakazaka etoko ny devoly te andrava ny asanao ianao no nameanay ny fahefana hanitsaka ny menarana sy mimaingoka ianao no nameanay ny fahefana rehetra handresy ny hery ny fahavalo ary ianao no nampitoetra tao anatin'ny Jeremiaza hoe mandehana indro aho mombanao aza matahotra azy ianao fa eo aminao dia sitrano marary atsanganony maty diovony boka avoay ny demony efa nahazo maimaimpona ianareo ko manomeza maimaimpona ho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta ny tompony fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany mazony hoe mandevina sy mandrava ny asany devoly fa na ratsy amin'ny rivotra tena sy ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy hanananjara tsy hanakely miala eto amin'izao toeran'izao ianareo sisy anjaranareo tory satana miangotra atokosfera sy miaramira tiana sy roany levina efa nimiratra afo manak'izay miala eto miasan'ny aizina rehetra fanahankany nosy zazavampanao tangim-bozina toromasom-panahy rehetra tena sy ravana ho any amin'ny farimiratra afo mandrakizay any ny anjara toeranareo mandrakizay sotra Jesosy fa ny fanahinao kosa no hameno sy andrakotra anay
mba ho feno voninahitra tokoa ne zao trano zao ka anjakanao ny anaran' Jesosy sokony anongatana izany misaotra Jesosy io amen. Fifaliantsika riavana ny andro androany fifaliandreto zanakitsika reto a rehefa nianatra izy nandritry ny herintaona na vita ny fanadinana izy nandalo ny dinidinika izy eken'i Jesosy izy notokanana amin'ity androany ity zava-dehibe zany sa tsy falinareo raka izy rehefa falinareo dia falo ny fiangonana Andriamanitra ny tonga eto amin'izao toeran'izao a hanokana anareo izy ilay nyteny hoe zay manome voninahitra aho izy mba homeko voninahitra koa dia anandra-peo hanome voninahitra an'Andriamanitra isika voninahitra ny eo an'Andriamanitra tompontsika halleloia masina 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 Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen. Dia ampitombona ho aminao any ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo anoizantsika n'izany fideranan'Andriamanitra zany ny salamo 7:80 salamo 7:80 ny andininy 2:70 hatramin'ny andininy 5:70 farany salamo 7:80 andininy 2:70 hatramin'ny 5:70 ny mpitendry kosa iomana amin'ny antema voalohany lay irany lanitra ataontsika ankiry zany antema voalohany rehefa hita zany salamo zany dia rahantsika rehetra manonona amin'ny anaran'i Jesosy ry fanjakana ambonin'ny tany mirao an'Andriamanitra mankalazany tompo ilay mitangina ny lanitra izay hatry ny fahagola indro mamoaka ny feony izy dia feo mahery ekeo an'Andriamanitra ny hery ambonin'ny Israely ny voninahiny ary ny hery ny any amin'ny lanitra matahotra ianao Andriamanitra ao amin'ny fitoeranao masina Andriamanitra ny Israely manome hery sy tanjaka ho an'ny olona isaorana ny Andriamanitra amen. Antema voalohany Masina, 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 Jehovah Tompo, feno ny voninahitra, danitra zany mamesam-voninahitra anao Jehova tompony maro voninahitra ne ho anao ilay Andriamanitra masina indrindra voninahitra ne ho anao ilay Andriamanitra tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay ilay Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba Andriamanitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo Andriamanitra mahery tompony fahefana rehetra na ny any an-danitra na ny etỳ antany fa asany tananao zahay zanakao zahay rehetra noforon'ny tananao ary napetraka ato amin'ny alalan'ny mpaminany io zao olona noforon'ny tanako zao hanambara ny fiderana fa na zay rehetra nataonao teo amin'ny fiainanay hatr'izay nataonao tao amin'ny fiainany reto zanakao rehetrarehetrareto ny herintaona na amin'ny maherikely ny anarany ny eo amin'ny lafin'ny katekômena izay nandinidinianao azy ka nanekenao azy ho tokanana amin'ity androany ity zava-dehibe zany tompo lehibe loatra ny fitiavanao Jesosy na dia ny masonao mijery aza androany tanterahanao eto amin'ny fiangonana ny teninao hoe raha jeren'ny masoko ianao dia ho asoaviko fifalianay zany miatrika ny voninahitra ao eto amin'izao toeran'izao miatrika ny fahasoavanao eto amin'izao toeran'izao ianao ilay Andriamanitra mampahery anay ianao ilay Andriamanitra mitantana anay ianao ilay Andriamanitra mikolokolo anay ianao ilay Andriamanitra miteny mandrakariva hoe tsisy harombaka anao amin'ny tanako misaotra tompo petraka ampiaratananao zao fanompam-pivavahana manontolo zao manomboka ny fiatomboany amin'izao liturgia zao hatramin'ny fahavitan'ny fandraisana rehetra Jesosy anao ane zay olonao zahay ny fanjakana rehetra hony io ondrika eo anatrehanao daholo ny olona rehetra eny fa na dia ny mpanjaka amin'ny tany aza samy idera ny anaranao fa Andriamanitra mahery ianao ilay Andriamanitra avipetraka fa tena iva fijery tonga eto zahay iankohoka eo anatrehanao raha ny marina tokony andoalika
tena miankoka tahaka ny fomba ny anjelin'ny lanitra fa tsy mbola hain'ny zanak'olombelona zany fa ny fomba ny olombelona tsotra indrindra no entina eto mitsangan'izay ry tompo manondrika ny lohanay rehetra mba raiso vokatry ny fonay rehetra zany manao hoe masina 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 Jehovah tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen. Mipetraka isika. Mialohan'ny andrenisantsika ny sitrapon'Andriamanitra dia ny laharan-kira fahaenina amby folo amin'ny firana protestanta no nataontsika. Laharan-kira fahaenina amby folo firana protestanta. Aviry Fiangonana izay mandre ny teny soa hoe manatona aizao. Salamo fa 7 andrenesantsika ny sitrapon'Andriamanitra. Salamo fa 7 andininy fahaenina sy fahafito. Salamo fa 7 andininy fahaenina sy fahafito. Zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Isaorana ny Jehovah fa efa nyain'ny feon'ny fifonako izy. Jehovah no heriko sy hampingako, izy nitokin'ny foko ka voavonjy aho. Dia mifalo ny foko ka ny hirako no hiterako azy. Amen. Ray masino manamasinana ahy amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Andriamanitra dia Andriamanitra mpamindra fo. Andriamanitra mpamela heloka ararotintsika isan'andro zany. Isamy manota dia mibebaka rehefa avy eo. Nisy fotoana anankiray nitenenan'ny Tompo hoe satria ve aho izy nangina dia heverinao fa mitovy aminao ihany aho. Fa tokony ho heverintsika sy ho jerentsika ny mahakasika an'izany Andriamanitra zany, ilay miaino ny fitarainana, miaino ny fifonantsika isan'andro, dia mamela ny helokantsika isan'andro. Mba henoiny ety tantara ity tany Etazonia, efa tany amin'ny taona 900 tany hoany, nisy tantara tahaka an'izao. Nisy tanàna anankiray hoany Piopy Laisoa, zany ny mponina teo amin'le fianakaviana kely anankiray, manana tany ngeza be mihitsy izy dia Miopy Laisoa, azafady, Mamboly Laisoa, fa tsy Miopy Laisoa, azafady. Mamboly Laisoa, zany no ataon'le ankohonana ary nahavelona azy. Ny fanakaiky taminy teo misy ankohonana anankiray Piopy soavaly, zany no mahavelona azy. Manana soavaly efa anjatonjatony maro, dia ny anankiray manana Laisoa amina hektara. Tao amin'io Piopy soavaly io nisy soavaly mahikely anankiray, dia io soavaly mahikely io mifatotra foana, ny ambony mandehandeha. Dia hitan'ny Satana hony io soavaly mahikely io hoe mijaly, dia nivahany le soavaly. Rehefa nivahany le soavaly dia lasa le soavaly nihinana ny Laisoa an'ilay olona teo akaikiny. Voky dia lasa le soavaly nandeha. Nahita ny Laisoa simba ny tompon'le mpamboly Laisoa, lasa izy notifiriny tamin'ny basy le soavaly mahi. Dia rehefa notifiriny tamin'ny basy le soavaly mahi io maty, tezitra ny tompon'le soavaly be dia be, na avoaka ny daholo ny soavaly ray manontolo, na lefa nihinana ny Laisoa an'le olona rehetrarehetra, ringana ny Laisoa ray manontolo.
Tezitra ny tompon'ny lehilahy soray manontolo, nalainy ny basy, mitofo firiny daholo ny soavaly, anjatonjatony maty daholo. Zany hoe sady maty ny soavaly, lany ny laisoa, tezitra ny tompon'ny soavaly, ny vononvonoany daholo ady eran'ny tanàna, ny fokotany ray manontolo ny fandringana. Taitra ny anankiray, inona ny nataonao ry Satana? Tsisy ninninona nataoko zany hozy Satana fa ny vahako fotsiny ilay soavaly fa nijaly. Jereo tsara ny afetseniny devoly, tsy mba maka zavatra sarotra amin'ny tenin'ny Jatovy hoe tsy mba maka lagy rehefa miditra ao anatin'ny fiainantsika. Hoy foana rehefa miresaka hoe tahaka ny parasy l'Afrika, atsangano ny tanany zay efa nidiran'ny parasy l'Afrika ny tongony. Manahoana? Mangididy mahafinaritra, satro otrorina foana ny andro voalohany, ny andro faharoa, fa jereo amin'izay rehefa tonga amin'ny andro fahaefatra manatody izy zava-doza ny avoakany, tsy zakanao ny avoakany rehefa avy eo. Zany nataony ny devoly, niditra tao amin'le tanàna, mody soavaly anankiray fotsiny nidirany, dia ny vahany, dia potika ny tanàna ray manontolo, rava ny fihavanana ray manontolo, maty daholo ny ray tanàna ray manontolo. Tady idio fa ny devoly dia fetsy. Ho anareo mihitsy mindrasahako an'izany rakizy, hiazakazaka ianareo zao, vita ny fanokanana mpandray anareo dia andeha amin'izay ianareo tandremo ny miverin-dalana. Aza mba manandrana tsy mivavaka ny ray alahady, teniko izay, aza mba manandrana tsy mivavaka ny ray alahady, fa ataon'ny devoly tsy tafaverina ty ampiangonana ty ianao fa isan-kalahady mahita atao foana. Faharoa, rehefa hanome an'Andriamanitra amin'izay ianareo tena mameza maximum. Ahoana ho zay rehefa hanao fanatitra, maximum atao. Rehefa hanompo an'Andriamanitra, maximum atao. Rehefa hideran'Andriamanitra, maximum atao. Aza atao tahaka ny rehefa nianatra tsika dia be desika foana nareo, miteny mora kely. Tany tsara honenana dia nampianatra ny katekomena, ozy hoe nididy 10 aza mitsiriritra, fa na tsy nadidy 12 mihitsy dia nididy 12 hoe mitenena mafy. Inona didy 12? Ary teneniko an'izany foana nareo, inona 12? Dia rehefa mampianatra ny teny hoe 12, inona ny dikany? Rehefa hameo an'Andriamanitra dia omeo maximum. Rehefa mamaky baiboly vakio ny salamo 7:20, vakio mafy. Rehefa hiazakazaka hanompo an'Andriamanitra dia miazakaza mafy. Tsy hoe zara fananao asa, tsy hoe zara fanavita asa tetỳ ambonin'ny tany, fa tena atao satro-boninahitra ngezabe rehefa tonga any an-danitra any. Samy ho any an-danitra fa ny satro-boninahitra tsy mitovy. So sanatria ny satro-boninahitra ohatra ny kapisily, mba saigno ihany zany. Dia mba ataovy izay maximum ho an'ny fiangonana zany rehetrarehetra zany. Ny maximum re olona rehefa hanome an'Andriamanitra ihany zay tena azo ny tananao mihoatra, zay atao ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Ilazana ho ny alohan'ny tompon'ny fiara Starex 5125 TBE, Starex 5125 TBE, mijanona eo amin'ny école FPVM mba hanala zany maika, azafady indrindra fa parkina réservé io, miala tsiny tompoko. Samy mitodika amin'izany tenin'Andriamanitra zany tsika. Andao ifona amin'ny tompo fanomenao hatramin'izay dia minimum. Ianao le miteny amin'i Jesosy foana hoe doniko tapany io, andoherany. Fa zao ianao indray mamerana, fa tsy maninona zay men'ny tompo atsika. Efa omeny ianao dia efa zava-dehibe zay. Todika ny amin'ny tompo fa tsy tanteraka tsika ety amin'izao tontolo izao ety feny fahoriana. Zatra tany anatin'ny fahoriana, andao hiala amin'izay andeha hiaraka amin'ny tompo amin'izay eo an-tanan'Andriamanitra ny fiainantsika. Ny hira 500 ataontsika eo am-pitsanganana zany hitondrantsika ny tenantsika eo amin'ny tompo. Ry tompo, ny tany maina ny toerako, midina re ianao ry antonaina mba ho ao anatika.
anatiko dialuka matakidasako angatahio faherimo nina iasa sianavao ni fu rituntuo ritani maina ruitueraku ritinare riatunaina ruapanatiku tiaruka matachinasa ruangataiku faherimo nina iasa sianavanifu vavakisika jesosy fonanay aminao fa raha namelany elokay ianao hatr'izay tsy nisy tafajanona fa voafafa daholo ny fahotanay rehetra raha nandinika zay voalazany Isaia zay hoe nafenonao tao ivonao ny elokay rehetra raha nandinika ny voalazany Davidy zay hoe namela ny elokay rehetra ianao zany ny falinay fa sambatra hono izay voavelanao ny elony sambatra zay Tompo mahazo mahatsiaro mbola iresahanao fa raha kombonao ny vavanao very zay na dia tsy miaino azany maro ambaranay foana ny sitraponao Jesosy zay lalanao Andriamanitra tianao hitondrana ny fiainanay tianao hitondrana ny andronay tianao mbola hampaherezana anay isan'andro dia miteny ianao fa ny aino ny fivavakay ka nanasitrana anay tsirairay avy aninon'inona fahotanany Jesosy raha tononony zany mahamenatra fa mitodika any aminao zahay mangataka ny famondram-po mangataka ny famelan-keloka mangataka ny fanasitranana dia ny fanasitranana ny fo mba ho fafanao zay fahotanany anatin'ny boky ny fiainanay rehetrany raha androany ianao no miteny aminay hoe miala tamiko ry mpanao meloka very ane zay hoaizy zay Jesosy raha androany nytenenanao an'izany raha tonga ao ambaravarany lanitra hoy zay androany dia miazakazaka kambandondona dia mitenenana hoe tsy fantatra ianao fa miala tamiko any amin'iza no alehanay fa averezana zany ny miandry anay sotra Tompo anefa raha ohatra ka mba avelanao zay hoe tonga eo ambaravarany fonao tsy inainao mihitsy amin'ny fifaliana hoe inylay malalako inylay mpanompoko inylay nanao ny asako inylay nanompo ateny ambonin'ny tany midira amin'ny fifalian'ny tomponao zany ny tena fifalianay ianao le miteny aminay mandraka ariva Jesosy hoe tsy olombelona ka andainga fa noho ny amin'ny anarako honononiko ny fahatezerako sotra Tompo sotra na dia mitomany azy ianao manao an'izany teny zany tena mpitiavany zany ka hifalianay zany hiravonay zany fa androany manam-pozay Jesosy ampy zay anao fanekena aminao amin'izay androany fa ampy zay apetraka ampelantananao ny fiainanay rehetra mba hiravonay tokoa zay voalazany Davida mpanao salamo manao hoe sambatra ny olona zay voavela ny elony sy voasarona ny fahotana sambatra ny olona zay tsy sain'i Jehova eloka ary tsy misy fitaka ny fanahany amen mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao ny lanitra sy ny tany ao ary mino an' Jesosy Kristy zanany lahy tokana tompontsika izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina nateraka Maria Virjiny nijaly raha nanapaka Ponty Pilato nombona tamin'ny hazo fijaliana maty ka nalevina nidina tany amin'ny fiainatsita nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tsy toa avy any aviny tsara ny velona sy ny maty mino ny fanahy masina aho fiangonana masina manerana izao tontolo izao ny fiangonan'ny olona masina ny famelan-keloka fitsanganany tena maty ary ny fiainana mandrakizay amen andeha hisaotra ny tompontsika amin'ny firana faefatra amin'ny bokira protestanta mamrery tomponay izao fitianao izao ny andenin'ny faefatra ankalazantsika an'Andriamanitra
ho an'Andriamanitra tompontsika. Halleloia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, henoko ny voninahiny tany rehetra. Amen. Tanteraka tokoa an'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina. Amen. Mipetraka isika. Iroso amin'ny sakramenta amin'ny batisa isika zao eo ampandrosoany ireo namantsika izay hitondra ny zanany zany sakramenta zany, hitondra ny tenany handray an'izany sakramenta zany, dia ny hira 420 no ataontsika. Nanatonanao mpanavitra ny olo mahantra fahiny, ny rofony be, ny saintony fony, naneo fahasoanony iriny. Nanatonanao mpanavitra ny olo mahantra fahiny, ny rofiny be, ny saintony fony, naneo fahasoanony iriny. Tsy mety ho satriany ianao, tsy misy lona vinanory, fa Taninanandrano indra fona, karavony anatonanao ny indra fona, ny olo mantrany Messiasi si eraka karaiso nawa kericino, ny maty aina vaovao, isasatra diadamo, ny masonaitsa mbambazava, ny rofiny fonaisika. Tsara mampiavana elohan'ny elan'i Jesosy tety ambonin'ny tany dia namepetra ny fiangonana izy ka nanao hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, koa mandehana ianareo ataovy mpianatro ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo. Indro ahony Tompo momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao. Koa melohany anatanterahana ny batisa, tiana fiangonana rambavalianareo ray aman-dreny mafia, ny fanadiadiana sy ny fanontaniana apetraky ny fiangonana. Movokatry ny fonareo marina ve anaovana batisa ny reto zaza reto? Manaiky venareo ny hivavaka ho azy amin'ny androm-piainany rehetra ary ampianatra azy hivavaka ihany koa. Manaiky venareo ny hijoro vavolombelona amin'ny fiainanareo ho fianarana ho azy, fihetsika, fiteny, fitafy ary ny fitondran-tena. Raha tonga ny aondro ny mahakizy azy, ekenareo ve ny apititra azy ho mpianatra sekoly alahady ho volavolain'ny tenin'Andriamanitra? Ary tsisy mamaly, zay avy ao maheno. Ny farany, satria zaza no ataontsika batisa, ekenareo ny ampianatra azy ny aonto nanaovana batisa azy mbola kely ary ampirisika azy hianatra katekomena. Sotra tompoka ho Jesosy hoe ampo anao ny fahasoavako, ny heriko tanterahana amin'ny fahalemena. Tsangantsika rehetra hivavaka. Jesosy eninao zany fanekeny zany na dia menatra aza, fa voatery no nilazaina hoe rehefa manome dia ny maximum, nefa ny feonay manlefaka, fa eninao zany Tompo. Atolotra ianao kosa nefa ny fiainanay. Indrindra ireto zaza ireto atao batisa amin'ny anaranao, mba asilo ny Tompo kasihan'ny fananao masina, ho tonga zanakao atanteraka ny nampitondraina nisa iaho hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako adidiko ihany. Misotra Tompo irao ny fananao masina ary, fa zay olombelona hanao batisa amin'ny rano, ianao kosa Jesosy hanao batisa amin'ny fananao. Misotra Tompo.
amen. Mipetraka isika. Raha tonana antenaina fanomeko fitahiny alana. Raha ary malala sombony aina maya dovana. Zahay manao batisanareo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanamasina. Jesosy tompony ombanareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Eto ireo zazy ireo ka tezoan'Andriamanitra raintsika. Raha tovinony mitsitsy amondra idealy. Raha hery manan-tsoa avitry ny aina Ezekia. Zahay manao batisanareo ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanamasina. Jesosy tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Dia izao an'Andriamanitra tompontsika ireto zaza ireto. Raha koto mamonjy soa amboara azy ihany. Raha mamonjy soa valim-bavaka izy raha. Zahay manao batisanareo ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Jesosy tompony omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Dia izao an'Andriamanitra tompontsika ireto zaza ireto. Raha mamonjy soa sombony aina Elojia. Zahay manao batisanao ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Jesosy tompony omba anao amin'ny androm-piainanao rehetra. Amen. Dia izao izy ho an'Andriamanitra tompontsika. Zanalinina Chandrine. Efa nitenin'ny apôstôly fahiny ary mbola miaina antsika ankehitriny hoe mibebay ianareo amin'ona ny elokareo rehetra. Aloka ianareo atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy dia handray ny fanomezana dia ny fanamasina. Koa manontany anao zahay amin'ny anaran'i Jesosy, vokatry ny fonao marina ve anaovana batisa anao androany? Eny tompoko. Manaiky ve ianao fa Jesosy irery ihany ny tompo sy mpamonjy ny fiainanao? Eny tompoko. Manaiky ve ianao fa ampy izay ny adalana rehetra tetỳ ambonin'ny tany fa hoendry amin'izay amin'izao sisy izao? Eny tompoko. Ary tsy tenenina tsony ny farany satria efa hotokanana mpandray ianao rehefa avy eo ka dia ataovy ny vavakao andohalika ianao. Jesosy io tonga eto indray fanaovana batisana mba hitondra hery-tanjaka fahasalamana ary hitondra fahendrena ho anay Jesosy satria Jesosy io. Amen. Andohalika ianao ary. Zahay manao batisanao ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Jesosy tompony ombanao amin'ny androm-piainanao rehetra. Amen. Mahireza Jesosy ombanao amin'ny androm-piainanao rehetra. Zay tsy misy adino saotra ny tompontsika tehaka ho an'i Jesosy sika fa misy voavonjy any an-danitra any. Andeha hitsangana hivavaka tsika hisaotra an'Andriamanitra ary. Jesosy mino zay fa ravoravo ny lanitra, orakoraka ny any an-danitra any. Zay olombelona koa eto ambonin'ny tany tena mifaly fa mitombo isa ny mpanomponao, ny zanakao ary dia andova fiainana dia hisaorana ny anaranao zany. Tehirizy ireo amin'ny androm-piainany rehetra ho tarihan'ny fananao masina, hanokatra lalana eo anoloan'ny mandrakariva ane ianao, hanokatra fiainana feno fifaliana sy fiadanana ho azy ane ianao, ary marina amin'ny mandrakariva le tenina hoe ny zanako asan'ny tanako adidiko. Misaotra Jesosy, anao ny voninahitra mandrakizay ry Tompo.
amena. Mipetraka isika 3:7 miobo ny fanahiko fa voavony zao ny ratra ny mpamonjika ny misy aim-baovao anao fanatitra ho an'Andriamanitra ianareo. Iubini fanahiko vavoavonjiza ny ratra ny mpamonjika no misy aim-baovao irany Jesosy tena avotro ka sambatra mositrikika ao tonga eo amin'ny fotoana andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra sika miaraka amin'ny ray aman-drenitsika Dada Andrenatoano Jean Joseph filoha mpanorona ny FPVM melohan'ny tsangananya dia ataontsika ny hira faraiky ambizato amin'ny bokin-kira fiderana hoe fa na eo midiny ianao ka feno tanteraka raha koa finyherinao ao mba handeha tsy ho reraka tsangantsika rehetra any. Voninahitra aneo anao Andriamanitra ilay masina indrindra, ilay mahery indrindra, ilay tompon'hery sy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Miantsina anaranao aho satria andronao androany, lehibe aminao ny fandraisana ny mpanomponao androany, ary tsy ho adononao mandrakizay ny andro androany sy ny anarany. Angatahako aminao Jesosy, mitenena foana araka ny fombanao, voninkainanao zahay. Ny anaranao Jesosy ny angatahako izany. Amen. Petraka isika. Amin'izao fandraisana anareo katekomena zao raika izy dia tsara foana ny mamerimberina ny tantara izay tantarain'i Jesosy, tsy hoe olombelona ny tantara, tsy hoe ny apôstôly no ny tantara,
tsy hoe ny martyra no ny tantara fa Jesosy tompontsika izay mametra ny andronitsika ty ary mandray antsika amboninahitra rehefa ratr'izay tsy mba mandainga Jesosy tsy miteniteny foana ka azo ny saintsika olombelona hoe tsy marina zany e anganongano zany e tandremo fa iza moa ianao no ndeha hitsara an'Andriamanitra. Jerentsika filazany tsara araka ny Luka 5:10. Luka 5:10. Manomboka amin'ny 11:20 ka hatramin'ny 14:20. Mamaky tsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy. Ary hoy ilay zanaka tamindrainy, raiko omeo any anjara fananana tokony ho ahy. Dia nozarainy tamin'izy mirahalahy ny fananany. Ary noho ny afaka kelikely dia nangono ilay zandriny ny fananany rehetra, ka lasa nakany tany lavitra izy, dia nandany ny fananany tamin'ny fivelomany ratsy tany. Ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra, dia nisy misary mafy tamin'izany tany zany, ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany zany, ary dia nirahany tany an-tsaha hiandry ny kisoa, ary satriny hameny ny kibony tamin'ny voankazo fihinany kisoa, fa tsy nisy nanome azy. Ary anodiny sainy dia hoy izy ndrisy, maro ny olona karamainina raiky manan-kanina be dehibe, fa izaho kosa dia maty misary eto. Iainga ody any aminy amin'ny raiko, ka hanao aminy hoe raiko efa nanota tamin'ny lanitra sy ny tany aho, ka tsy mendrika ny atao hoe zanako intsony. Fa ataovy tahaka ny anankiray amin'ny olona karamainao aho. Dia niainga izy ka nakany amin'ny rainy. Fa raha mbola lavitra izy dia tazany rainy, ary onena azy izy ka niazakazaka, dia namihina ny voziny sady nanoroka azy. Ary le namany nanao taminy hoe raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo natrenao aho, ka tsy mendrika ny atao hoe zanako intsony. Fa rainy kosa nanao tamin'ny rahalahy hoe alao aingana ny akanjo tsara indrindra, ka ampiakanjoy azy, ary nisy peratra, asio peratra ny tanany sy kapa ny tongony. Ary ento aty ny zanakombona fa kavonoy, ary eo ka isika hinana sy hifaly, fa ity zanako dia efa maty fa velona indray, ary efa very dia hita indray dia nifaly izy. Ray masino sy ny marinana tenindao ny fama. Amen. Tantara tsy mety lefy zany eo anatrehan'Andriamanitra. Ary efa mandinika tsy indraindray tsika, tsy indraindray tsika manko tsy mety mandinika.
dia mahita fa tena mifony zavatra be dia be zany ohatra tantara lazainy Jesosy zany. Tsy vita hoe ny tantaran'izy mirahalahy, ny anankiray tena masika be mihitsy. Raiko mio amin'ny fananana tokony ho ahy. Ny rainy kosa amin'izay fotoana izay tsy nambaly tanoa zany na enina fahalozantsika na fanomezantsiny an'Andriamanitra na fimenomenonantsika manohatra an'Andriamanitra toa tsy misy ianao zany, toa tsy meny vavaka mihitsy ianao fa izy mangina. Aza dino zay. Ny fahanginan'Andriamanitra ny tena nesaorana azy be dehibe. Fa nanamaly faty teo moa Jesosy, natezitra koa dia manao vava be, dia manao teny marary. Tsy Andriamanitra tsony ny Andriamanitra, fa izy mahay manindry fo, izay ny mandriamanitra azy. Izy mahay mandefitra, izay ny mandriamanitra azy. Le izy mangoraka, izany ny mandriamanitra azy. Ka ny tenenanao ratsy azy izy mangina. Lasa raha zazalahy mitondra ny fananany rehetra, tsy niteny rainy. Nandeha tany amin'ny vehivavy janga rehetra, tsy niteny rainy fa malahelo. Zay Andriamanitra malahelo am-po zay, tehirizy eo anao. Zay Andriamanitra mandefitra aminao zay, mba eritrereto ihany. Zay Andriamanitra latsa-dranomaso amin'ny adalantsika, so manody ianao zany. Le Andriamanitra mitady, nakay zany zanako, nakay zany zanako, tsy mandry andry, tsy mandry alina, mba ataovy zava-dehibe anao zany. Misaotra anao Jesosy nahita, misaora azy mihitsy ianao. Misaotra anao Jesosy nitady misaotra anao Jesosy nahatonga saina. Zava-dehibe zany ndraiky izy. Fa raha Andriamanitra moa namelanareo zao fotsiny, ataovy zay ataonao, inona ny fiafaranao? Hany zay tianao hanina, sotroa zay tianao sotroina, vao avy amely vao maika anao mandositra. Fa le Andriamanitra miandry de miandry de miandry, tsy mahita tory mandritry ny alina. Ozy ny tononkirany Solomona hoe nandritry ny alina na tsiaro azy fony. Mandritry ny alina mahatsiaro fony,
zava-dehibe aminao zany raha mbola tsaronao fa miandry anao Jesosy malaky tena sasa miandry izy mandritra ny alina mandombaravarana ala izy odo vao moka tampianantsika boty fotsy ny lohantsika iza koa zany zo alina be zao avy alao ao vao maika manampitsofonsika fa izy mandondony io anaka mitomany mandondony izy mitomany manafatr'olona somba hitanareo le zay malalako zay jereo ny fitepiny fony any amin'ny dada sineny any so de mba hitanareo any zay malalako zay dozy dada sineny hoe tsy ato izy eny amin'ny arabe mitsitsika be misy so mba hitanareo zay malalako zay ny lalany zorona tonga mbaravaranao ndray izy natsofo ny tanany ao mivaravaranao fantatro ny dika zany ity ny tanako manondro anao eo fantatro fa ato anao fantatro fa mamono sofiny anao tomany ndray izy so ihany ndraiky izy nisy ny fotoana laha tonga sainanareo odya nona nanokisoaza tsy mame hanina odya indrindra ny tiako tsindrina ny androany ndraiky izy le fomba fitadiavana n'Andriamanitra mihitsy no ilainy le fomba fitadiavana azy odya izy tsy milaza aminao hoe sao koa zay atena odya fa mijaly odya fa tena ho zononao mihitsy odya fanona vorodamba sisa zay ny akanjoko fito taona angarangidina ao anatin'ny sainy foana hoe ahoana ny fomba tongavako any amin'ny dada zay ilain'Andriamanitra neraka izy ahoana ny fomba tongavako any amin'ny dada tsy ny terena tsy ny vizorana iny fa nizaingizaingo sady mitomany raha tonga any amin'ny dada androany andohalika tena andohalika fona lasany foana raha tonga any amin'ny dada nanota tena treny lanitra ny dada eny an-dalana ihany raha tonga any amin'ny dada ataovy mpanompo asa tao zanaka antsony zany mitambolombolona ao anatin'ny saina eo zay ny tiako tsindrina
le fomba hitadiavana n'Andriamanitra. Naray taminareo reny rakisy, renao tsara, hitanareo tsara. Tsy navelona Jesosy ho tokanany. Niditra daholo niraka rehetra nampibebaka azy. Tomany izy, tena ny tomany mihitsy. Vita izay, nanontaniany Jesosy. Zaho ozy mbola tsy mamela an'io. Atsoriko aminao fa na dia niraka koa zany menao zany kany. Tonga dia mba tsindrona ny fony hoe tsy mahay ninona ve aho zany. Tsy mahay mampibebaka. Fa inona ny tsy haiko Andriamanitra. Nety indray mampibebahana fandroany. Fa ranomasina izy zany rak'izy fa lazaiko anareo. Na le iraka manao dinidinika aza mitomany. Inona ihany Jesosy a. Tanao say tena mamperitreritra mihitsy a lalana hitondrantsika, atondran'Andriamanitra antsika. Tsy mahay ninona tsony avy. Tsy miaina tsony ve hanao Andriamanitra. Tsy mety miara-miasa amiko tsony ve hanao Andriamanitra. Zany ny teboteboniraka fa lazaiko anareo hoe mifona miaraka aminy fandroany. Mamaly Jesosy, zaho aho tsy tia an'io. Fa ny telony, fa ny nefatra, osy amantsy azy. Eto tia ray aman-dreninao, tonga. Fa inona ny tena marina aminareo menakavy? So dia manompo sampy. Taloha ngambo zany dada. Tsy miaika. Ato dia franc-maçon nareo dia tezitra be Andriamanitra fa mpamon'olona. Tsy manao zany zay Andriamanitra. Efa tao hoe maly no maly zay resantsika farany. Nandohalika tamin'ny Tompo hoe tsy ro amiko hoa Jesosy. Raha votsitra eo olona io a tsy manompo anao tsony. Raha tsy raisinao io olona io a naniraka rakivy. Inona le fiaraha-miasa aminao Jesosy? Jereo ny andro lany nampianarana azy. Jereo ny fiazakazany iraka hitomany any aminao. Ka raha tsy ekenao io a votsitra hatramin'ny finoan'ny iraka. Mafy ina zany. Zay Jesosy vao niteny hoe zao ary nisy pastera hitako samy tomany daholy na le zaza na ianareo iraka ampiazay ho Jesosy. Tsy olombelona akorika ho tofo. Fa na dia tsy fantatrao aza ny fahotanao a pastera lazao izy fa hamindra fo aminy a. Teka ho any tompoko. Zava-dehibe ne zany ndraiky izy. Tsy
takatra ny sainao zay fahotana tapitrisa tsy voisanao tsony do Jesosy hoe ampy any fiezahanao tsy voisanao tsony mamindra fo aminao izay ny mandriamanitra n'Andriamanitra fa raha votsitra teotsika na ny mpampianatra angadra kivy misaotra Jesosy. Tantara ty fa nasehoko anareo teto tamin'ny teo aloha. Zazakely anankiray 9 taona hono izy very nisy nangalatra nisy nanampina amin'ny vavany dia natsipiny anaty tomobile basé dia nifatorany ny tongony sy ny tanany araka amin'ny fitantarany. Tsy hitako tsony hoe aiza ny misy aiza nandeha foana na andro na alina tonga tany ho vahana amin'izay vahana sotra Jesosy vahana ny tongotra aman-tanana sotra Jesosy hoe hoentina amin'izay ty zazy ty olofany amin'ny trano hanafenana anazy dia lasa le chauffeur araka amin'ny fitantarana namovaravarana iny amin'izay ny nararotiny nitsambikina zay ne le toko hoe ahoana ny fomba iverenako ahoana ny fomba ilako ato zay le zava-dehibe amintsika tsy maintsy mitsasakasaka ny fo hoe ahoana ny fomba ilako amin'ny fahotana ahoana ny fomba ialako amin'izao ditrako zao fa tsy mipetraka fotsiny akory batain'ny olona dia vonony anitsasakasaka ny sainy hoe ahoana ny fomba eonako amin'Andriamanitra sisa iny anitsambikina ozy ny andro efa maizina tsy hitan'izay nalehako ntsilovina za ny afina tao anaty dalina tsy nana-po mihitsiny izy lasa ao anatin'io dalina io ho an'ny mandady zany ny fomba riavana fionana amin'Andriamanitra ny mandady mihitsiny tsy maintsy afaka amin'ity fahotako ty tsy maintsy miezaka dia raha tsy amboka mihitsy aza mandady rehefa lasa lavitra mihitsy tsy fantatry tsony dia tafavoaka tsisy nizanizy ozy zay eny amin'ny arabe na ray ara fanangatsika falazaiko anao tsy maintsy misy fotoana zany fitsapahany randraka izy ohatra ny mangatsika hatramin'ny finoana araina ny andro iny nisy olona nandalo va isika izany aty mahajanga ento angana aizany takiselibosy makany tonga tany lasa izy tsy manam-bola ozy mantsy ny chauffeur entomody aloha ny tananarivo zany
za tsy manam-bola rehefa tonga any aloko ny volanao. Tena nalahelo azy le chauffeur dia nitondra azy. Eritrereto a, 7 taona hono izy a mitany, mbola mitarika lalana foana, tafavoaka an'le fahafatesana le olona namatotra azy. Dia nisy olona nidirany, mbola nanao mpiasa azy indray, izy ny etsena iny a lefa indray, dia any zany foana ny fiainany na andritra ny 7 taona na ikozatra, tonga teo ambodivona. Eto a ansabotsina mena misy anay, tonga nisa ireo fa na olona verina ndritra 7 taona, 9 taona izy niala tany, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 taona. Vehivavy lehibe zany 15 taona zany. Zany 9 taona zany mbola zazakely. Vao maraina ny andro, dodododo, izao ozy reniny, za rineny a, za iza ranona, zanako zany nefa maty, ozy reniny, efa 7 taona tsy hitako hoe. Ao, sao dia mba jolary zany. Vao varavarana, ny tsapazany reniny, zanako taiza ianao e, zanako taiza va ianao, zanako arineny a, zanako arineny a, 7 taona tsy nahitanao. Tsy nino reniny, zay zava-dehibe zay. Ataovy hoe tsy mino mihitsy dadanareo sy mamanareo a, fanan'olo teny anareo. Zava-dehibe zay. Ataovy hoe zava-dehibe mihitsy tsy fantatry dada sy neny, fanan'olo teny anareo. Zany ny fifalian'i Jesosy mandray anareo ane. Tsy nino reniny, avizany zanako zany, raha zanako marina ianao a, izy nefa maty tao a 7 taona zay e, tsy maty aho marineny. Eo jereko ny sofonao, fa amin'ity sofon'ity ihany a, misy tandra maintimainty, ohatran'ny kambo zay. Hita ny reniny zay a, savotry reniny. Savotry ny fifalinany a Jesosy manana anareo e. Tena izy marina ty. Tsy fantatrareo zany fifaliana zany. Tena savotry ny fifaliana mihitsy izy. Tena zanako ty, tena naterako ty. Ravana, eo na amin'ny Jesosy eto anareo zao, angataka aminareo a, zavatra nylazena taminareo androany a, dia mba hiampikatsakatsaka ny oloanareo io amin'ny andro rehetra iainanareo hoe ahoana ny fomba ahitako an' Jesosy, eonako aminy, iresahako aminy, inona le marika tadiavan'i Jesosy amiko, ny fitiavanao azy, fitiavanao azy ary ny faharetanao. Raha manana an'izany ianao a, hoy sarotra masina, tsy avela an'izany atoritory, fa miasa, miasa, miasa ho an'i Jesosy. Zay ny fifaliana ho azy ho anao.
ary raiso zany a rehefa tena tonga saina ianareo raha iverinareo Jehova za koa iverina aminao a de ho raisiko indray. Sotra Jesosy. Ira fa 7:100 firanako nandaonao ela raiko ela sasany efa manambady sasany efa lojafy de ho anisa daholo le fotoana lany rehetrarehetra ho anisa zao vaonava de manonitra za de ody azy zao reto tomobile reto ny tompoko azafady tomobile 6653 TAD 6653 TAD ary ny 8517 TAM mba afindra kilo miandry anareo Jesosy ary tovy zava-dehibe aminao izy miandry ela be miandry rehefa miona de mitsapy any aminy ody a ary aza tao izy atao mimpanomponao tsony a aza tao isan'ny zanako tsony foano mihitsy le carte d'identité taloha aza tao hoe zanako tsony a tsy laiko tsony zany de manomponao zany tiako indrindra maniry hanana fiadanam-pony a Jesosy zava-dehibe zay maniry hanana fiadanam-po tambesarany notana taony a Jesosy matoky fa tsy ho lavonao zay ny atao finoana tsotra ny tanany Jesosy endry fa tazako ny sandranao mitsotra mba isakambona tenena izy zay eto mandoalika eto anareo a efa mandray anareo izy tenena mafina tena ody a Jesosy a ary anomponao mandrakizay sangantsika rehetra. Kanao simba ive sachani zukana sautetebu tiau tikamiyau rasumana
miaurashumana rasunita itambesara notana tao rami utanata sateu tiao matukane fafaurasina matukane fafaurasina sateu tiao miaurashumana rasunita laku tita miaurashumana rasunita laku Atlet Tanuzanaka Ratime Kikani Uzanaka Satete Tiau Ako Ruisan Panutunaru Anawiri Sabima Nupuna Satete ity zanako ity efa maty fa velona indray ary efa very fa hita indray indro ataoko ao anatinao ny fanahiko hatonga anao andeha araka ny lalako sy ny fitsipika eo ka hanaraka azy ataovy mivavaka ao eninao zany vavaka zany Jesosy pololotra avy any anatin'ny foany ranomaso fa ampy izay ny atalàna rehetrarehetra natao verina aminao amin'izay mafy taminao tokoa vao tafaverina izay fa fifalianao ny mahita ny mpanompokelinao mandoalika androany anao ny fiainany tantera ho amin'ny teninao hoe zanako ianao za niteraka anao androany misaotra Jesosy fanamasin'Andriamanitra ny ombanao amin'ny androm-piainanao rehetra amen tsangana ianareo
Petraka ny fiangonana. Tovery toky. Nanafatrafatra mihitsy ny apôstôly amin'ny fozy no inona, amin'ny fo, ary amin'ny vava no anekena. Zay mivoaka ny vavanao androany hanamarinana anao. Antsangano ny tananao ary ataovy ny fanekenao eo anatrehan'Andriamanitra. Indro ekeko raiko ny anompanao mandrakizay ka ny heriko sy ny tenako foko ho anao ry ray-piay. Ndoarika anao fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka sy lavirary zany fanekena nataonao zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha marotovo ranton'ny exhortation fianteherana. Itia Jesosy irao fa vonona nompanao mandrakizay. Amen. Ndoarika anao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasanandray be namana mitantso. Nizany nesy tsy ty ny tsika Jesosy mandrakizay tory. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ravely Jauna fieny fiderana. Sotra Jesosy fa nao ny fiainako rehetra mandray. Amen. Ndoalikinao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriana valona raha manambola Carmel. Jesosy ity aho irao aho. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriana valona raha manambola Sharon. Ity aho Tompo irao aho. Ndoalikanao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrianaivo sentiniana Ilia fity. Tompo ity aho irao aho. Ndoalikanao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mananjato katy harintso. Anompanao amin'ny foko manontolo Jesosy. Ndoalikanao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao ny androm-piainanao rehetra tanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha hery manana volana. Ity aho Jesosy manolo tena ho anao ka anompanao hatramin'ny farany. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha andria manampisoa anjatiana. Ity aho Jesosy irao aho. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha sanadray be manantena Nehemia. Ity sy anompanao Jesosy mandra-piala-pofinaiko. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka zany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany.
Andriano Elson Liantsoky Jesosy ao anompo anao hatramin'ny farany. Ndoalika anao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao amin'ny androm-piainanao rehetra tanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamampionana fifaliana Saloy. Fahafitiavana mandrakizay no itiavako anao Jesosy io. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rahary malala Mioraso Elina. Voninao Jesosy anaradianao sy anatanteraka ny asanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Fanorena Pitahiana tolotry ny aina fandresena. Itia Jesosy irao araka ny alaben'ny voninahitrao sotra raha io. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ramora Sata Mahandry Ankasitrahana. Jesosy io anao sitraponao manontolo. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoanaivo Jaotina Aron. Anompanao mandrakizay ahy Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andry Herina Valona fifaliana Emmanuel. Itia Jesosy anompanao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao miandrom-piainanao rehetra hatanteraka izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ira faharoa sirana fanampina manolo tena ho anao fa mandray feo sy ny antsonao andiny ny voaloha sy ny faharoa. Tena
jesosy tahaka ny fomba ny reniny ako ny zanany mbola ombako anao indray ataovy mivavaka reo renao ny feo mpanomponao jesosy raha mpanompoko ianao no mitaraina mo hitarejetra va reo mpanompokelinao mandohalika eto anatrehanao andro lehibe ho azy androany hanokananao azy ho mpiray latabatra aminao taio ny fianarana izay ataony tsy ho rambo ny faholohany ho an'izay rehetra miasa kosa ho ambininao dia ho asoavinao makasitraka tompo raiso ny fanahy masina le fanahy mahery fa tsy fanahy osa omen'Andriamanitra aminao an'izany araka ny teny hoe na dia izay tsy nangatanao ary omeny anao zany sotra ray amen sangana ianareo fiarakodia visto noara 2759 dBF mba hafindraingana ny tompo raha zafiny ravonjy miandro soa lala ity a Jesosy vonina anaraka anao ary ampifamaritra amin'ny fiainako aminao ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany amen teny tompo mahirisa raha kotrony zanahary manotrinena rojo fitiavana ny anavozako ny fanompokanao raisy Jesosy ekeo siandraka amin'ny fiainako voninahitra ao amen fanamasin'Andriamanitra ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany amen marita hatramin'ny farany randrianaivo raha voniana Judikael tena tiako ianao Jesosy io ary ity aho irao aho fa voninanao ny asanao amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo atobany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany amen marita hatramin'ny farany anjara fanomezana aina miantsa ny avo Jesosy io ity aho voninanao ny asanao mandra-pialako ety amin'izao tontolo izao fanahy masin'Andriamanitra ny eo ampombany ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany amen marita hatramin'ny farany raha ary manana tendriny ray fitia Laodisia intia Jesosy anompo anao sy tianao amin'ny androm-piainako rehetra ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany amen marita hatramin'ny farany raha velo manantsoa na rindra faratiana Jesosy io ity aho fa voninanao ny asanao mandra-pitapitra amin'ny fofonaiko amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny amelo anao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany amen marita hatramin'ny farany raha zana-bahoaka lantoniana nomenjanahary koloiny Jesosy io ity aho irao aho fanahy masin'Andriamanitra ny amelo izany voady masina izany amen marita hatramin'ny farany raha soarindimby ny raina Jesosy io anompanao amin'ny foko rehetra amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny amenony ianao ahafahanao manatanteraka izany amen marita hatramin'ny farany raha koto arivo tahiantsoa sarobidy ity aho Jesosy fa anompanao hatramin'ny farany ny fanahy masin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka izany voady masina izany amen raha soa zanak'olona dia
Teo Jesosy manolo tena fa tsy hivadika aminao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Zanalinina Sandrine. Ity Jesosy vonona nompo anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Mialy ny aina ny Riantsoa Adrienne. Ity sanompo anao vao farany. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha vao malala fanomezan-tsoa santatra. Ity Jesosy hanompo anao mandrakisaina itsika. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ratovinony Melody Salema Fitiavana. Ity Jesosy hanompo anao hatramin'ny farany. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrian'ny andro no menjanary Carmel. Jesosy ity ao vonina ny ity sy hanompo anao mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ho arotsany aminao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Hery lalaina Mano Harifenitra. Anonotidinao Jesosy. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao manao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha miary manana tsanta. Inty ao Jesosy manaiky no iraka ao dia tehirizo anao mandrakizay tory. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha ndrea miary soa tokony aina. Jesosy ity ao irao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ameno anao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha ndrea nary soa ajanirina Sarika. Etaona tsy ianao Jesosy Kristy no nakeko anao tompo sy mpamonjy ahy ary sy vadika aminao fa hanao ny asanao mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha hary malala avitra hery soa. Ity ao Jesosy vonina ny ity sy hanompo anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ameno anao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Mamilalaina Riva Harinala. Jesosy ity ao irao ao ary hanompo anao mandra-piala amin'ny fofonaiko. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao ahafahana manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Vonina ho tompo hiaraka aminao firana faharoa amby efapolo ao amin'ny firana fidirana ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa.
mety manadino zananova vehivavy ka tsy haimindra fo amin'izay nalokin'ny kibony eny mety manadino ihany izy fa izaho kosa ho Jehova tompo maro tsy mba hanadino anao ko aza matahotra fa indro amomba anareo ambara-pahatonga amin'ny fahataperan'izao tontolo izao atolory azy aza ny tenanareo. Zany vetsivetsipony reto mpanomponao reto Jesosy manolotra ny tenany ho anao babonao resinao ka dia nireo izy tany mafy fa tsy mahatananao arovy amin'ny fakapanahy maro samihafa indrindra amin'izao fahatanorano izao fandriamanitra tiany olona rehetra ianao. Misaotra Jesosy raha isy ny fanamasina ilay fanamasina avy amin'Andriamanitra fanamahery ane omena nareo tsiraray avy hoerinareo sy tanjakareo hoentinareo manompo azy amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Tsangana ianareo. raha manatena soa Georgine Volatina Priska. Inty aho Jesosy izao afavonina anao ny asanao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany mahatahatra amin'ny farany. Randrianjafison David. Jesosy vonina ny anompo anao hanao ny sitraponao rehetra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrea miajamanana ravaka narindra. Iteran'i Jesosy mandritra ny androm-piainako rehetrarehetra. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Aina no menjanahary ary lala. Antapoko no irakitoko ny teninao matsanotako aminao Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ramanitra rabe tokotany Saolo Nirina. Ity aho Jesosy anaraka anao aho anao ny asanao fampanomponao. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rary manana finaritra Princy. Fafanamahery no efa nomenao ahy ity aho irao aho. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rary narindra valym-pitiavana Media.
jesosy na iza tsy tiry hatramin'ny farany atsika. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Radona antenaina alain fanomezana. Ekeko tompo sy mpamonjy ahy ianao Jesosy. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotonirina Jean Baptiste. An'olo tena anao Jesosy tompo, sotra Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakoto Arson aingo tolo-janahary. Namonjy ahy izy satria tiany aho, tianao koa Jesosy ary hanompo anao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta. Nivo Ralalary Hanta Felicie. Nantsonao a Jesosy dia voninahinao ny asanao mandra-piala amin'ny fofonay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoanirina Antoinette. Hanompanao Jesosy ka amin'ny farany. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasolofiniaina nantenaina Priska. Ity aho Jesosy hanompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoanjanivo Iary Malala. Ity aho Jesosy, ity sy hanompo anao mandrakizay. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ravavarosoa Solange Antriniaina. Jesosy hitako ny lala tsara ka izorako, azoko ny famonjena ka ho tanako. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoanantenaina Filonirina. Tia Jesosy an'olo tena ho anao mandritra ny andro rehetra iainako eto tany dia hanompo anao. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasoamanantena Aingo Malala Sylvia. Ity aho Jesosy, vonina ny hanompo anao hanaraka ny sitraponao mandra-patapitry ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ratolo-janahary Fanomezantsoa David. Ity aho Jesosy, vonina ny dera sy itony ny anaranao ary anao izay sitraponao rehetra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria mihaja lahatra Valeriano. Tompo, manaiko anao ka hanaradianao mandrakariva. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andrianantenaina Nambinitsoa Finoana. Ity aho Jesosy fa hanompo anao na mafy na mora dia vonina ny hanompo anao mandrakariva. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao atanteranao izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ireo fitsitelanjato idiran'ny groupe fa efatra. Iza no hanompo an'i Jesosy.
Izanuanupo hani Jesusu Izanuanaki bamuanzimu Eliatsarani Eliachabe Yizitahamuti Kametezare Jesute Sotupuna Ayote Tuisa Avibana Aji Kamata Sana Izare Lumiti Izare Naza Hanumeni Fune Bau Aziza Eliam Sumafi Sesutu Puti Sare Jameti O Avi Avi Te Sostupuna Ayo Detuiza Avibana Aki Kamada Sana O Jehovah Tompo, aoka ho fantatrao fa fony mbola tsy ary anao no efa tianao ary miaondronao rehetra efa voaisako avokoa ataovy vavakao. Jesosy ianao no nifidy, ianao koa no manokana ny reto mpanomponao reto androany. Azo ery izy androany amin'ny ilatsahany fanahy masina aminy, andeha ho vavolombelonao amin'izay any amin'ny fiarahamonina rehetra. Tehirizo ireo amin'ny anaranao izay efa natolotra anao ry Tompo. Misaotra Jesosy eo, fanahy masin'Andriamanitra ny ombanao, halaviraro ny fiainanao rehetra. Amen. Tsangany ianareo. Nomenjanahary manda. Jesosy io, vonona ny anao sitrako mandrakizay. Amen. Fanahy masin'Andriamanitra ny ombanao, halaviraro ny voady rehetra nataonao. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakoto mahefa fanambinan-tsoa. Jesosy io, ity aho anompanao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ombanao, halaviraro ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Razafy mandro soa fitosan Jean Philiton. Mandeky sy menao Jesosy malalako, fa ianao no mpamonjy ahy, saotra Jesosy. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ombanao, halaviraro ny voady rehetra nataonao. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Radony aina Andry Lanja Jeny. Jesosy io, ity anao sy anaraka anao. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny omba ianao amin'ny androm-piainanao rehetra, halaviraro izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha herinandrianina feno fahasoavana nomen'ny avo. Jesosy tsy mendriky ny atao hoe zanakao, midira amin'ny fiainako ianao Jesosy. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ombanao, halaviraro izany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andony aina miora tomona vaniala. Jesosy io, ity sy anompanao mandritra ny androm-piainako rehetra. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ombanao, halaviraro izany voady masina izany.
amen. Marita hatramin'ny farany. Andoniana na solo mialy dia mondra. Jesosy io ikeko tompo sy mpamonjy ahy ianao ka hanaraka anao mandritra ny androm-piainako rehetra. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omba na ho lavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Iasom-bola nirina Harena Angelina. Jesosy io tianao sy hanaraka anao mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho lavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotobe Tambatriniana Mathieu. Jesosy io itia tehirizo aminao mandrakizay. Amen. Alikanao. Fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho lavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ratsaonary Harena aina fifaliana Mano. Jesosy io tany mahafatsy mahatananao fikiry mahafatsy mahafikitra anao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rosina Mampihamiso. Jesosy io itia hanompo anao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho halavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andrianjanahary Nantenaina Sarobidy. Jesosy io itia ao manolotena ho mpanomponao ka irao ao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho lavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Besoky Claude Hélène. Jesosy io itia ao irao ao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho halavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raoely Armanga Nirso. Jesosy io itia ao irao ao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho halavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriamamory Laetitia. Anao ao Tompo ary hanompo anao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriamiary soa Tantelinena Tiavina. Jesosy io manaiky fa ianao ririany tompo sy mpamonjiko ary manaiky fa hanomponao mandrakarivo. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho halavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ny avo Ambinsoa Tiavina Fredy. Io itia ao analitehaka ny teninao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho halavorary izany vady masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotobe Anthony Carson. Raha io itia ao angatony teninao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho miandrom-piainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Sandanirina George. Raha io vonina anao sitraponao. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombana ho miandrom-piainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Miditra amin'ny groupe fahadimontsika izao ira fa 450 sy 700 ry raiky feno antra itio ny zanaka ao andiny ny voalohany any. Isa na
izao fareraka miaina miataka aminao riraiko feno atra itiniza akao mifoko diamam hantraраlam fitramina. Hoy Jesosy Tompo, anafaka anao amin'ny tanan'ny papahory ary anavitra anao amin'ny tanan'ny ratsy fanahy, ary indram-pandalo ny fahatsarako aminao ataovy mivavaka reo. Reo le malalanao Jesosy, le nitenenanao hoe tsy anareo ny fidy zano ny fidy anareo. Misaotra aminao amin'izao andro lehibe hanokana nazo mpiray latabatra aminao zao, andro tsy adinona ary tsy adinonao mandrakizay, ary anoratanao ny anarany any amin'ny bokin'ny lanitra any. Dia hitazy amin'ny fianarana izay ataony ianao, ary ny asa mandrarana ambinanao azy. Misaotra Jesosy, raiso ny fanamasin'Andriamanitra ny ho arotsany aminareo na iza misy anareo. Dia hoy ny tenin'ny Tompo hoe aza matahotra, aza mierikerika foana, indro efa niantso ny anaranao ianao. Amen. Sangana ianareo. Andrian'ny Menjanahary sandratra fitahiana. Ity Jesosy hanolo tena ary ity anao mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randrianary Jaona Tsiaro. Jesosy ao, inty ao, irao ao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny ianao, ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ny tovery hajaina Zaki Enitso. Raio dia irao fahafonanako toy ny teninao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha lisan hery hajaina finoan-tsoa fanantenana. Anompanao hatramin'ny fany mandrapitapitra ny fofinaiko. Ny fanamasin'Andriamanitra ny arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mandimby manana nantenaina. Anompanao mandrakizay Jesosy eo. Ny fanamasin'Andriamanitra ny arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha mboa salama fitiavana hanitsoa. Jesosy eo, ity sy anompoanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raha lisansa arbidy lalaina Jenny Carole. Ity Jesosy, anompoanao mandrakipatapitra fofonay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny arotsany aminao, ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamanga ny riasy tina malala lantsoa. Inty ao Jesosy favonany an'olo. Inty ao Jesosy favonany an'olo tenanao mandrakizay. Ny fanamasin'Andriamanitra ny omeny anao, ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randriamasina valina tsiky fitiavana feno finoana.
jesosy io manaiky any mpanomponao mandrakizay. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny omeny ianao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randriamasina valina sarika soa sitraky ny aina. Tsy nataonao mpanompontsony a jesosy a fa efa nataonao sakaiza inty ao sakaizanao hatramin'ny farany antsika. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Randrianambinitsoa mahery lalaina. Jesosy ao hidio aho, hirao aho. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoary manana tsisa ny ravo Elina. Jesosy io tanao fa tsy mahatananao fa ny helinao ny akinoko mandra-pahatonga ny fahafatesako. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoary manana tsisa ny aro Ezra. Jesosy a ity aho, irao aho, ary anompo anao mandra-piala amin'ny fofinaiko aho. Amen. Ilay fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabe Harrison manitra ny aina maya. Inty aho Jesosy anompo anao mandrakizay mandra-patapitry ny fofinaiko. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andriamino sarindra mamsoa. Jesosy io ity ao manolo tena ho anao. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mandimo manana nambinitsoa. Tiako ianao Jesosy ka vonina ny anompo sy ny anao ny asanao mandra-patapitry ny fofinaiko. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotoary manana tsisa ny rado Mathieu. Jesosy a vonina anompo anao aho mandra-farany fofinaiko. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha mandimo manana enitsoa ny riaina. Anompo anao Jesosy. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakoto manana andriamparany anjara ny ekena. Jesosy malalo ity avonokanao ny asanao mandrakizay mandra-patapitry ny fofinaiko. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ombanao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakoto manana zo le gofo Félicien. Tia Jesosy vonina ny anompo anao mandra-pialako ety an-tany. Ny herinao Andriamanitra ny akinako mba tanterahako izany rehetra izany. Amen. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny ombany ianao ahafahanao manatanteraka samy vady-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Izay ny tapany voalohany tonga mifanatitsika riavana azy mamy amin'ny mpifaliana no akasitrahana. Dia manao ny anjara irany CFF.
Kinjayandwani matukianzenau milu faisifiana mbavau libavakawanau tanani tsifui famahavunji mavunjanau kenatinyanau
Voaragnatrany ireo mivavaka ireo senona kasabitomany Voaragnatrany ireo mivavaka ireo misentona kasabitomany fampanjino hatrany laragnatrana malalany ana katsivonizany bola tsy miova la teny mamy nambarany ana
Mitumbuni finuku Jesosy nonika takara Sakasatana tisatana Jina Nahanu sikiai Ifiki jamina Tukuwaza anai Fani fitavana Sanatuka uresila acha Javana, najese kunutatalua Sini kuve, averi kujai Fana nila naurai, nukumatsana hai Sini kuve, averi kujai Fana nila naurai, nukumatsana hai Anilana ya nilunga atsara ya tatani Tebi tsana tola kamana Anilana ritu kunaina Iya iti kamisi Sajana Shilai pamu Sotra to dia nolotra ny rakitra tsika so fanatitra ka dia fifaletsika dia mahita an'izany atsika manolo tena ho an'Andriamanitra ary zany anaovantsika nira hoe tena tiako loatra ianao Jesosy tiako loatra ary anao velo rano aminao aho fa tsy hivadika aminao a mandrakizay tsangantsika rehetra Teka ho an'i Jesosy. Vavaka isika faly anao Jesosy. Tena faly mihitsy ianao amin'izany hira zany satria isan'andro anao dia milaza aminay fa tia anareo mandrakizay ane aho e.
tsapandretako izy reto zany nandritra ny fiainany rehetrarehetra mamaly fitianao izy Jesosy tena tiana ianao tsy mivadika aminao zay mandra-pialana edy raiso ary zany Jesosy raiso koa zao fanatitra zao ankasitra hoe vokatry ny fonay na kely iny na be iny ho anao ny angatahako aminao Jesosy mba mamindra fo aminay atsisy tsy nanota tsisy manao ny marina na de ray aza fa raha mba miasa ho anao kosa zay de ankasitrao zany sotra Jesosy voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any halleluia masina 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 Jehova tompony maro petraka isika diditra eo amin'ny andalana faharoatsika izao amin'ny fanokanana dia tsarovy ny tenin'ny Jehovahandriamanitra hoy izy ary anareo izy samy hotsiponiko tsiraray avy ra zanak'Israely. Mafy be zany na hoela na hoaingana tsy maintsy andalo fahafatesana daholo tsika, tsy maintsy hotsiponina daholo, tsy mahazo mamaly hoe za tsy hoany, za tsy andeha, fa tsy maintsy hotsiponiko ianareo izy ho Jehova tompony maro. Zany anao voatendratsika nira iverina aminao araiko de nira fa Filistio iverina aminao araiko anatin'ny boky kiratsika. Sangantsika
betsaka isika. Hoy Jehova tompony maro aminareo, fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, ary zany naparitako famindram-poko aminao. Ko aza matahotra, aza mierikerika foana, fa tsy andao anao aho na afoy anao akory. Atolory azy ny tenanareo, mba fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, mba fampopanahy mety ataonareo zany. Reo ny zandrinao Jesosy, tonga mandohalika eto anatrehanao, manaja anao izy ireo, ary manolotra ny tenany ho anao koa satria babinao izy, resy lahatra izy, anao voady sy fanekeny eto anatrehanao izy, tany mafy amin'izay fa tsy mahatananao, arovy amin'izay amin'ny fakapana maro samihafa, zay alefa n'ilay ratsy ety amin'izao tontolo izao ety. Misaotra Jesosy, raiso ny fanamasina, le fanamahery avy amin'ny Jesosy Kristy ane, ampombaina nareo tsiraray avy, hoerinareo sy tanjakareo, hoentinareo manompo azy amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mitsangana ianareo. Erim-bola tiana manohy vokatsoa. Jesosy io hifikotra aminao aho ary hanompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Tokony irina zéro misaki. Ity aho Jesosy mihery tanjaka ary fahasalamana afahako manatanteraka ny asa izay kasainao ataoko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasanakoto Franky Steven. Jesosy io anompanao za Jesosy hiteranao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasanakoto Stevie Rino. Anompanao mandrakizay a Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafin-dramiadana lahatra ny ekena. Jesosy io ity aho anompanao. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafy maro lahy tsy tohaina. Jesosy io ity aho ity anao sy anompanao amin'ny foko rehetra. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria mialosoa mivatiana diamondra. Tompo ity aho irao aho fa voninahina ny asanao sy anao sitraka ao mandrapahafatiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasendra malala miora helitiana. Ity aho Jesosy anompanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. No tiavo-janahary any Italia antsoa. Ity aho Jesosy irao anompanao hatramin'ny farany ao. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atateranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasafin-dramanga avotry ny aina. Jesosy io atapoko ny raketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Amen.
fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany raha olon'irina sandry fifandraisena Jesosy manaiky ano nompanao mandrakizay amen fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany raha olo arsoa tendry ny avo osea Tompo anompo anao ity aho irao Jesosy amen fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany randrianjatovo faniry miantsa fiderana Jesosy ity aho favonina ny nompanao mandrakizay amen fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany valosoa sitrakiniana sandrina Jesosy ity anaiky sy anaraka sitraponao mandrapatapitry ny fofinaiko amen fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany tsy eno rakoto antso lorianina Jesosy tiako ianao ary tsapako ny fitiavanao ka tolosoanao Jesosy ny momba rehetra sy anomponao mandrakizay fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany raha hanjason ny aina mia Itia Jesosy manaiky sy vonina ny anompo anao mandra-piara fofonaiko fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany ndimby ny menjanahary sitraka braianina Jesosy ity sy anompanao mandrapatapitra ny fofonaiko amen fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany andrea mahintsoa tampipitia luka famintsoa Tompo ity aho irao fahevananaiky ny anomponao amen fanamasin'andriamanitra ny omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany Noelson Franki Jesosy mino fanahinao masina ary vonina nanompanao amen fanamasin'andriamanitra omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany raha zanadrakoto nomenjanahary Ezra hatramin'ny farany antsika sanao Jesosy amen fanamasin'andriamanitra omenanao ataterano zany voady masina izany amen mareta hatramin'ny farany enina amby roapolo sy efajato nanatona anao mpanavitra ny olo mahantra fahiny ny rofony be ny saintony fo na nefa ny sonony ireny
mahatonana ripehitrafo ny olo mahatraneo fapesiasi sirelakampo karaisonaoa kehitrio ny maty omeo oraina vava isasatra diadano ny masonaja mba mazava ny rofinifo aisitrano. O Jesosy, raha fatra-paniry ny zava-panahy ianareo dia izay ampandroson'ny fiangonana ny tadiavo indrindra, fa indro momba anareo manakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Amen. Nataovany vavaka ao. Jesosy, miaontso ny anaranao zahay androany, manatry feno tongava anisy tombo-kasehany reto mpanomponao reto, fa andeha hiazakazaka ireo hanompo anao, hanao ny fanekeny eto anatrehanao dia mba raiso izy, tehirizo izy noho ny fahasoavanao ry Tompo. Misaotra Jesosy, fanamasin'Andriamanitra ny ombanao hatanteraka ny aminao rehetra sy ny alehanao rehetra. Amen. Tsangana ianareo. Rabenjamina mity rendi. Ity a Jesosy vonina nompanao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady rehetra nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha Andriamanantsoa nomena mamin'ny aina. Ity ao Jesosy manolo tena ho anao ary hanompanao hatramin'ny farany. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny voady rehetra izay nataonao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Nomen'ny avo mano ny aina. Ity ao Jesosy, irao ao fa voninanao ny asanao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary izay rehetra fikasanao. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha zanadrakoto fiombonana tomima. Ity ao Jesosy, anao ny asanao satria ny izay ny adala izay nividinao mba hampamenatra ny endry. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha Andriamanalina ny tsiky Anael. Iteranao mandrakizay ao, eny ekeko ny ptisy hanompo anao amin'ny foky rehetra amin'ny alalan'ny fitarihan'ny fanahy masina. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fikasanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Ratsoanarsan tsiky fifaliana. Jesosy eo manaiky anao tompo sy mpamonjy eo amin'ny fiainako mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fiainanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha antinena mialy ny rena Jessica. Jesosy eo ity ao irao ao anao ny asanao mandrakizay hatramin'ny farany dia tsikasenao. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary izany voady nataonao izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Raha kotony rena fanantenana miarantsoa Jessica. Jesosy eo hanompo anao mandrakariva ao ary anao ny asanao mandra-pialam-pofinaiko. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavirary ny fikasanao rehetra. Amen. Marita hatramin'ny farany. Andriana solo rojo malala fanomezan-tsoa.
Jesosy io anompo anao hatramin'ny farany ary tsy hivadika aminao mandrakizay. Amen. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavrary zany fikasanao zany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rafany mizantsoa andrianary malalaka antoniaina. Jesosy io inty aho irao aho anompo anao sy asa ho anao mandra-piala ny fofonaiko. Ny fanamasin'Andriamanitra ny ombanao halavrary ny fikasanao rehetra. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andriamparany tahiry manonja Chantalia. Jesosy manaiky anao tompo sy mpamonjy ny fiainako ary anaraka ny sitraponao ka hanontra ny lasa rehetra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Mendriky ny aina no menjanahary. Jesosy io ity ao anompo anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rakotiny indrina iry finoana. Aminao Jehovah any andrarako ny fanahiko rehetra. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rabia mamin'irina fitahian-tsoa. Jesosy ity mpanomponao anompo anao sy tianao mandrapatapitra ny fofonaiko. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andria miaja soa kolony aina. Jesosy io ity aho vonona ny anompo anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Andria manoro tsiory navalina. Jesosy io inty aho vonona anompo anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Rasanadrakoto fiombonana orima. Inty aho Jesosy anompo anao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Safidy ny avo diary androsoa. Jesosy io ity aho irao aho. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Raharinaivo tiavina. Ay efa mandrakizay mandrakariva ny asanao Jesosy. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Randria manantsoa enitsoa sitraka fity. Jesosy io ity aho vonona ny ity sy ara-tanana aminao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny omenanao atatiaranao zany voady masina izany. Amen. Mareta hatramin'ny farany. Ira faraka amby 7 sy 700 rendiny voaloha faharoa fahatelo raiso tompo fateo mpanomponao.
raiso ny fanary raiso ny fanary diovy o tempolinao diovy raiso atompo anao mitsao hoy Jesosy aminareo efa nahitany lalanao aho fa hanasitrana anao ihany ataovy mivavaka ao renao mivavaka mpolotra ao mbava amin'ny mpanomponao tsirairay misaotra anao satria ianao le Andriamanitra ny fidy azy tsy mba nijery ivelany ianao fa nijery ny fo araka ny tenao fotoritory sy mangorangoraka tsy ataon'Andriamanitra tsinitsiny anome azy mihoatra zay iren'ny fony anenao ka ho tanteraka ny teninao hoe mandra-pahantitra ao tsy miova ny fitiavako anao raiso ny fanamasin'Andriamanitra ny ombany anao na iza misy anao na any am-pianarana na any am-piasana na any tokantrano hitanao ane izy ka hanambina anao misaotra Tompo amen sangana ianareo ainary vony ry antso valereo tsy izao intsony no velona fa Kristy ny velona ato anatiko ny fanamasin'Andriamanitra ny ameno anao ahafahanao manefy samy voatinao zany amen mahireza aretatra ny farany raha faly manantso sedera fanantenana Jesosy io ity aho an'olo tena ho anao ary vonana araka ny didinao sy hanompo anao mandrakizay tory amen ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy voady masina zany amen mareta hatramin'ny farany raha be tafika hiary vola rony Tompo izy aho manaiky io mpanomponao hatramin'ny farany ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy voady masina zany amen mareta hatramin'ny farany raha kotinirina tojona antenaina tafita soa ataopoko ny riketako ny teninao mba tsy hantako aminao amen ny fanamasin'Andriamanitra ny ameno anao ahafahanao manatanteraka samy voady masina zany amen mareta hatramin'ny farany raha ndrianaritsoa lalan'ny aina miora soa ity aho Jesosy vonona ny nompo sy hanaraka ny dianao mandrakizay amen fanamasin'Andriamanitra ny ombanao ahafahanao manatanteraka samy voady masina zany amen mareta hatramin'ny farany raha manantso bina ambanielatrao ny toeraka Jesosy ny fanamasin'Andriamanitra ny harotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy voady masina zany amen mareta hatramin'ny farany raha velo manantsoa miangaly ny aina tamin'ny foky rehetra ny tadiavako anao aza vela ifiliala mitsidinao ny fanamasin'Andriamanitra ny ameno anao ahafahanao manatanteraka samy voadiny zany amen mareta hatramin'ny farany raha beraona na emia fisina Jesosy io inty aho irao aho ny fanamasin'Andriamanitra ny ameno anao ahafahanao manatanteraka samy voady masina zany amen mareta hatramin'ny farany raha tsy mba zafy feno arena asina nompanao hatramin'ny farany a Jesosy io amen ny fanamasin'Andriamanitra ny ameno anao ahafahanao manatanteraka samy voady masina zany
amen mareta hatramin'ny farany anitry ny ala harena sarobidy Ena Jesosy mifampoko anao hatramin'ny farany amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany randrian-jatovo santatry ny aina valombavaka Jesosy ity sanompanao amin'ny foko rehetra aho amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany andrianantenaina riantsoa Edouarda Jesosy voninao anaja ny didinao mandrakizay amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany Zoaro Senna Kanto Sonia Jesosy vonina mpanao hatramin'ny farany ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany Ravelson Miranto Jessica Jesosy vonina no mpanao mandra-piala amin'ny fofonayko ary vonina anao ny asanao intiao irao ao amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany Nomenjanary finoana Kanto Mahaiseta Jesosy itio irao amin'ny asanao ny fanahy masin'Andriamanitra ny eo ambany anao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany randrianary solofo anitry ny aina Miria Harintsoa Jesosy ity irao ao fanahy masin'Andriamanitra ny ampombany anao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany Ratsaobelona fanomezantsoa Tsiory Jesosy intia irao fanahy masin'Andriamanitra ny eo arotsany aminao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany Ramananjanahary Judi Jesosy ity anompotra nahaka anao hatramin'ny farany amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny ampombany anao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany raha ary manana tsinjo ny aina Jesosy itoetra aminao ny teny fikasako ohatr'izay dia ny ho mpanomponao mandrakizay amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny ampombany anao ahafahanao manatanteraka samy vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany Razavin-drakoto Fanilo Tsiresy raha eo itia manolo tenao anao ary tsy valika aminao amen ny fanahy masin'Andriamanitra ny ampombany anao ahafahanao manatanteraka izany vady masina izany amen mareta hatramin'ny farany eo an-tananao raiko no apetrako izao ny andiny ny voaloha sy ny fahaefatra 280 tsanga itsika itsena ny ray aman-drenitsika idina idembany Is
ho Jehova tompony maro. Endro efa vitako tompoka se eo am-pelatanako ianareo. Tsy misy maharombaka intsony tompoko izay am-pelatanan'Andriamanitra. Ary Andriamanitra tsy mba mamitaka. Zany fitiavana anareo zany jerena dia miasa tsara mitahotra sy miovitra hatateraka ny sitrapon'Andriamanitra. Ary satria fiampelatanan'Andriamanitra ianareo dia ataovy ara ny vavaka ireo. Renao zany vavaka zany Jesosy. Taio ireo, ambino ireo, toro lalana ireo, ampahereza amin'ny andro rehetra iainany voninahitra ny anaranao. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, iainika ny voninahiny tany rehetra. Amen. Petraka ianareo, tsangany ianareo kosa. Randrianary velo soloniana Jean-Louis. Ataovy ny feniananao amin'ny Jesosy. Ity ao Jesosy fa vonona n'ity sy hanompo anao hatramin'ny farany. Amen. Fanamasan'Andriamanitra ny ameny anao hatanteranao izany vatomasana izany. Amen. Maheresa tompo mombanao. Ratsuelson Irmampionna Pati. Rainay masina tsara indrindro ity ao vonona anaradianao sy hanomponao mandrakariva. Amen. Fanahy masan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatomasana izany. Amen. Dia maharetany hatramin'ny farany. Randrianary velo Gutila Toavijanahary Natanaela. Jesosy ao voizany tenao hoe malala eo masinao mpiavoninahitra sady tianao. Dia amin'izao fotoana izao Andriamanitra manandratra ny anaranao amin'ny avy indrindra satria tany amin'ny fiainatsita sy fanaovan-drasy rehetra no nalainao. Dia maty ho anahy ianao Andriamanitra dia izaho mateo vela ho anao mandrakizay. Amen. Fanahy masan'Andriamanitra meny anao any hatanteranao izany vatomasana izany. Amen. Dia maharetary hatramin'ny farany. Ravoatsanahary Adrien Miandra. Ity ao Jesosy io anatanteraka ny sitraponao ary hanompanao mandrakizay. Amen. Fanahy masan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatomasana izany. Amen. Maharetary hatramin'ny farany. Andrianomanana Faniliniana Van L. Ity ny tenako atolotra anao mandrakizay. Amen. Fanahy masan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatomasana izany. Amen. Dia maharetary hatramin'ny farany. Raha maromanana herintsiky Ambinitsoa. Ity anao hatrana Jesosy ary nantanteraka ny sitraponao. Amen. Fanahy masan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatomasana izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Rakotonjanahary Narindra. Tia Jesosy vonona nomponao hatramin'ny farany. Amen. Fanahy masan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatomasana izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Rarivo Arson Katoniana Sarbidy Judikael. Jesosy ao ity ao irao ao. Fanahy masan'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vatomasana izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Ratiarinirina fitiavana Erika. Jesosy ao vonona nomponao mandrakizay ao ka irao anao ny asanao. Fanahy masan'Andriamanitra meny anao tanteranao izany vatomasana izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Valosoa Zavindrambola Fitiany Avo Sarbidy.
Tia Jesosy vonina nompo anao hatramin'ny farany. Fanahy-mason'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vato-masina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Andriamatratra safidinena Jean Richard. Raha io izay sitranao sitraka indrindra. Amen. Fanahy-mason'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vato-masina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Nomenjanahary Kevin Taina Eduel. Jesosy intiao irao. Fanahy-mason'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vato-masina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Andriambelson Arena Aron. Jesosy anompo anao mandrakizay. Amen. Fanahy-mason'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vato-masina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rakotomalala Rovatina. Ity aho irao aho anatanteraka ny asanao mandrabatavitra ny fofonaiko Jesosy. Amen. Fanahy-mason'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vato-masina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Razafindrabe Fitraniana Kiady. Jesosy ity aho fa voninanao ny asanao mandrakizay. Amen. Fanahy-mason'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vato-masina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Aziz Asgarali Saliman. Na ho mafy na ho mora Jesosy ny arahako aminao, nanompo anao mandrakizay ny mpianako. Amen. Fanahy-mason'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vato-masina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Ravelo Alisson Toky Nirina. Jesosy tsy vadika aminao mandrakizay ao. Amen. Fanahy-mason'Andriamanitra meny anao hatanteranao izany vato-masina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Teka ho an'ny Tompo sika rehetrarehetra. Tsisy nataoko vero Jesosy na dia ray aza. Teka ho an'ny Tompo sika. Aza mifaly anareo Jesosy tamin'ny mpianana satria manaiky anareo ny fanahy na dia ny fanahin'Andriamanitra raha manaiky fa mifaly kosa anareo satria voasoratra ny an-danitra ny anaranareo. Zany fifalitsika zany matiantoka mihitsy sika raha tsy voasoratra ny anarana. Dia samy mahereza toy izy ny asa sasany vao manomboka mahereza dododododolo. Pisaotra tompoka, pisaotra tompoka, pisaotra tompoka. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro mentka voninahitra tany rehetra. Amen. Tanteraka tokony izany minarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Dia anao hira ary ianareo eto anatrehan'ny fiangonana. Ny hira izay ataonareo dia atolotro ny tenako ho anao ry Tompo, atolotro fa natsitraka aho, koa raiso re fa vokatra ny foko ry Tompo, diovo ny sisasao. Ty fanekena izay atolotro ankasitrao mendrika anao ry Tompoko. Inoko hoe fa sitrako tokoa ity mpanomponao tsy mba mahasoa. Ny sitrako ny tiako tena lalaiko
anaiky sy anoa ny didinao. Ambara-pahatapitra ny haiko, ekeo Tompo ho mpanomponao. Tazony mafy reto Tompo, mba tsy hitsoaka raha sendra tojo ny fakapanahy. Lay sandranao mahery mba hitsotra ana afaka re zava mampanahy. Zava-dehibe zany ka dia ataovy ny herinareo amin'ny fo, amin'ny mpitiavana, mba ho reany an-danitra. Zany fanoloran-teny zany. Chakau kurai sore favuka chini fuku Kritumpo tiuvi sisasa tifane keli sai hatuluchu angasi chaume si anuni didina ambarapa atabi chini aiku eki utu upanu puna Anafaka rezava mapana tifane keni sai hatuluchu akasi shabu medika anarisupuku inukure fasicha kautukua itipanu
sotra rakizy zava-dehibe ane za fanlorateny za fa so verinareo kelikely zany amin'Andriamanitra olona iray monjana bebaka zava-dehibe eo natren'Andriamanitra. Maro be nareo zao tahaka ninona ny fifaliany any an-danitra any. Soary nanaiky anareo hanompo azy, naraiky anao hiara hiasa aminy, nanaiky anao anao ny asany. Nanafatrafatra ny apôstôly Paoly, tandremo ara ozy samy mifanompo amin'ny fanomezam-pahasoavana izay nomen'Andriamanitra anareo. Samy manana ny fanomezam-pahasoavana anareo, samy manompo zany any amin'ny sampana rehetrarehetrarehetra izay misy anareo. Dia nanafatrafatra izy fa okizay ataovy hoe ampy ny fotoana lasa rehetrarehetrarehetra nanaovana amin'ny fanoany jentilisa izay. Rehefa miteny an'izany aho dia miteny anareo hoe ampy izay. Izay milaza hoe tsy ampy izay dia aza miteny, tsanganary anareo. Hoy ny apôstôly Petera, fa ampy izay ny andro lasa ho nanaovana ny fanoany jentilisa tamin'ny nandehanana tamin'ny fijejojejoana, tamin'ny fanirian-dratsy, tamin'ny fimamona, tamin'ny filalaovan-dratsy, indrindra fa ny fisotrotoka ary ny fanompoan-tsampy izay fady indrindra. Tehaka ho an'ny tompontsika amin'izany rehetrarehetra izany. Faly Jesosy ka dia hitodika any amin'ny fiangonana amin'izay nareo, aneo ny fanekenareo eto andrena fiangonana, fa manomboka izao ianareo dia tsisy miala amin'izany fanompoana an'Andriamanitra izany. Anangatanana koa ianareo, manaiky sy mino aho fa Jesosy ny tompo. Zay ray roa telo. Voavelany ny eloko azoko famonjena. Tehaka ho azitsika. Zay ary mamaky baiboly isan'andro, mahatsara anareo, ahitanareo lalana io, ahitanareo ny tena sitrapon'Andriamanitra, dia ahitanareo ny tena fifaliana manompo an'Andriamanitra. Ataovy amin'izay raha nihiranareo tanatreny fiangonana rehetrarehetrarehetrarehetra, nihiranareo dia milaza fa deran'ny tompo anareo, tsy manana intsony amin'ny zavatra atao falo ny fonay fa manana anao. Raha misy tsy mety miangavy avelao. Mideranao zay tompo, sakambinao amin'ny tananao satria zanako tokoa, hoe zanako tokoa. Satria fantatray fa ianao tsy mba manary, mampiseho ny fitiavana na isan'andro, tetrika ery zay zanakao ka dera sy laza oby ho anao.
tovy mafy sotra raka izy tadidin'Andriamanitra zay ary tsy voakosoka ao am-pon'Andriamanitra zany feonareo tsirairay aby zany. Sotra tompoko, Jesosy dia efa nanafatrafatra antsika efatra amin'ny ela. Pastera ozy tsarovy ny teniko izay nilazaiko taminareo dia tian-tany. Raha misy mpanota iray monja ozy mibebaka, misy fifaliana lehibe any an-danitra. Lehibe amin'Andriamanitra ane zany tsika raha manasa olona 10,000 zany ny lehibe amintsika zany. Igaganga aoka zany amin'ny mariazy. Fa ny any an-danitra any ny anjely rehetra, miaramila rehetra, ny olomasina rehetra, ireo ray aman-drenonareo rehetrarehetrarehetra miaraka mitotorebika amin'i Jesosy daholo fa voavonjy indray ny zanany. Any an-danitra miona dia zao ny teny hoe manokana ozy 2 minitra mba hanareo an'ny eritreritra izany tena fifalianay aty an-danitra zany. Tsangana dolontsika rehetra fanajana an'izany satria ny havantsika rehetrarehetra efa lasa nody andry any amin'ny daholo faly ravo vavaka isika atsiaro an'izany. Tazanay ianao Jesosy mitotorebika amin'ny vahoaka nalikisa miaraka amin'ny anjelinao. Zany ny fifalianao Jesosy araka ny teninao tamin'ireto ankizy izay manao tafika masina amin'ny sampany reto hoe tena voavonjy ny tampany vohitra pastera, misora ny ankizy, misora ny ankizy. Nahazo fanan'olona maro ho Jesosy ary tsy mandry mihitsy ny fony fa misaotra nareo miara-paly aminareo androany ary mandrakizay. Vavaka isika endre ny fifalianao Jesosy. Sotra Jesosy, sotra. Voasoratra ny an-danitra ny anarany misaotra Jesosy mba tsy hisy very-tsony ireo Jesosy na iray aza, mba tsy hisy verin-dalana tsony ireo Jesosy na dia iray aza, fa hisotra amin'izay amin'ny lalana nanaovanao azy satria tenao ny tena lalana any amin'ny fianarany, any amin'ny asany, any amin'ny fahasalamany, any amin'ny fandiriny rehetrarehetra. Ianao ihany manoro lalana azy tanterao zany Jesosy. Sotra Tompo, sotra Tompo, sotra Tompo. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova Tompo maro. Ny voninahitany rehetra. Vavaka isika. Vita ny tety Jesosy. Zay olombelona miovaova
ianao tsy mba miopa. Izay olombelona saratsara ny tokantrano fa ianao eny aminay foana, eny aminay foana, eny aminay foana. Eo tanterahanao ny tenina hoe ny fiadanako no homeko anareo. Tsy misy mahay manao an'izany ianao, fa ianao rery ihany mahalala an'izany. Tantero amin'izany Jesosy mba ho hita ny taranany sy ny ekonany rehetrarehetra fa tena tsy mandahotsony ny fiainan'izy menakavy ianao. Alohan'ny isarahantsika nefa Jesosy dia nanafatrafatra ianao hoe mba tsarovy le vavaka 2 minitra ataonareo ao am-piangonana. Ino anatonako anao ary ino no henoko. Ngataka anao ary Jesosy mba ny amin'ny dabily tsiraray avy. Ao ny ray aman-dreny, ao ny havana mansakaiza rehetrarehetra mba tahitanao. Sotra Jesosy, mba tandreny feonao. Sotra Jesosy, mba tiazo fitia veny aminao, fankasitrahana veny aminao. Ianao koa Jesosy miteny hoe tiandreny feonao tongavany amin'ny dabilo eny amin'izay ary ianao Jesosy, ijery ny olona tsirairay avy hatrany ambony any. Sotra Jesosy, dia mba iondrika kely ianao Jesosy azafady indrindra, iondrika kely ianao. Tantarao ny tenina hoe tandreny feonao ne hoe bitsibitsika aminao izy rehetrarehetra. Zay manko ny antony hanompoana ianao Andriamanitra mihaino vavaka ny anay, Andriamanitra azo resahana ny anay, ary Andriamanitra tena namana sakaiza araka ny tenina hoe raha tiany ianareo ho ao aminareo hiara-onina aminareo Sotra Jesosy, zany fifalianay ka mba mangataka anao ary aho mba hiain'ny fivavahanay Jesosy anatanteraka ny tenina hoe inona ny tianao hataoko aminao. Ianao ny vavaka Jesosy. Sotra Jesosy, sotra Jesosy, fa ianao n'Andriamanitra tsy mba mandanga araka ny tenina hoe hatramin-doviana moa aho no mba nandao anao. Voarainao le vavaka, tsy misy devoly intsony maharombaka valim-bavaka tahaka ny fanonisan'andro, fa ho tonga eo anatrehan'Andriamanitra ray ny vavaka tsirairay avy, fa ianao ny tena mpisolo vavanay eo anatrehan'Andriamanitra. Raha mba misy azo ataony zoko malala mba valeo ny vavakay. Raha sanatria kosa ka tsy mahay mivavaka izay, ianao ny teny an'izany Jesosy tia tany, hivavaka ho anao
vavaka ho anao a mba tsy ho levona ny finoanao. Manantena anao zay Jesosy, fa ianao mamba amin'ny fivavahanao manokana mba mijena ny fanahinay. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo. Rainay izay ny an-danitra, ho masina ny anaranao, tonga ny fanjakanao, tao any sitraponao, ety an-tany tokony an-danitra. Meonay ny ana sy hazo, ary mamela haneloka, takona milanay izay belo taminay. Ary sa mitondra nay mivakam-panahy, nanafany amin'ny ratsy, hanao mpanjakana sy ny hery, ary voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano. Ho Jehovah tompony maro aminao, zano Andriamanitra ao. Aza manana indray mampitiafa tsony, ary aza matahotra manana, aza merikerika koa. Afaka monjy anao a, ary afaka hiaro anao amin'ny zavatra rehetra. Satria vavan'ny Jehovah no ny teny, isy anatanteraka izany aminareo rehetra. Saotra Tompo, anao ny tera, anao ny aza, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro. Ihany ka voninahitra rehetra amin'ny tanteraka tokony izany, inarana raisiny zanaka. Ary fanahy masina. Petraka isika dia ny mpandray sisa no mijanona. Miarahaba antsika rehetrarehetra, miarahaba ny ray aman-dreny rehetra izay manatrika eto, miarahaba ny dada Randriana Atoandro, ary miarahaba an'ireo mpampianatra sy mpanabe rehetra izay manatrika eto. Mialatsindra mandray fitenenana aho. Misy fanomezana kely izay avy aty aminay. Todika manokana amin'ny dada, misaotra betsaka tamin'ny fampianarana sy fitantanana anay. Herintaona amin'ny fianarana, fa tsy mora nefa nahatongavanay teto. Ka indro misy fahasoavana kely avy aminay, kely izy fa fo manome mibetsaka.
Todika aminareo mpampianatra izay eo ambany fitondran'ny dada indray izay manaraka Pasteur Tahiny. Ary Pasteur Maeva. Ary Pasteur Rachel. Misaotra betsaka anareo mpanabe fa ratsinareo teo tsy tonga tamin'izao toeran'izao zay. Manaraka Tony Herman fifoazana. Ary ny voameran'ny KATEKOMENA. Manolotra valopy ny mahantra koa zay. Ary makasitraka amin'ny sary sy ny feo. Misaotra betsaka. Dia misaotra andeha janakitsika amin'ny KATEKOMENA nanolotra andreto fanomezandreto izay natolotra ho an'ny sary sy feo dia vola 2 ariary na 200 000 ariary, ho an'ny mahantra amin'ny fiangonana kosa 305 100 ariary na 105 sy 3 alina ariary. Misaotra tompoko. 3 hetsy ariary 305 100. Ibabuke watungu cha
dia mbola mpitombona amintsika hatrany any ariavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Miaraba manokana anareo enina amin'ny fitopolo amin'ny zato menada izay nareny fahasoavana lehibe tamin'ity androany ity nanokanana anareo isan'ny mpandray fanasan'ny Tompo manomboka amin'ity anio ity. Raro soa anareo izay aly eo alasana ahatra hatramin'ny farany ary dia mahonona tena amin'ny zavatra rehetra araka izay nanangana tanana anareo teo. Zao no afatra amin'ny asabotsy fahafito ny volana Jona 2024 dia atsoina indray anareo iverina eto daholo amin'ny rora sasany fa amin'ny fotoana io no anolorana anareo mba hidiranareo sampana hanohizanareo ny asan'Andriamanitra. Tonga eto sika riavana eo amin'Andriamanitra eto amin'ity latabatra masina ity. Nahavaiza ianao nahavaizaka mpandray fanasan'ny Tompo teo ambony latabatra dia manasanao Jesosy hiaraka aminy eto amin'ity latabatra masina ity. Zao no nambarany hoe zaho mofo veledina avy tany an-danitra. Raha misy ty mihinana ty mofo ty ho Jesosy dia tsy ho fata mandrakizay izy. Fa nofoko ny tena fihinana ary ny rako no tena fisotro. Kanefa hoy ny Tompo narovina misotro sy mihinana anareo dia mba tsy harovy ahy. Ndesika hatsiaro azy indrindra izy teo amin'ny hazo fijaliana amin'ny ira 570 amin'ny filana protestanta ny 19 sy ny 19. Ny azo nijalianao ry Jesosy tomponay maneho ny fitianao dia hiankinanay. Ary hitsangana isika rehetra anao zany ira izany. Ni azo nijalianary Jesosy tompona maneho ny fitianana dia hiankinana dia endre zany fitiavanao anay Andriamanitra. Raha mbola atsoinao hoe zanaka malala izay, zany tokoa izay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zoko malalanay, izay efa nitondra ny heloka sy ny fahotanay teo amin'ny hazo fijaliana, ary maty ka nalevina noho ny amin'izany, dia nitsangana tamin'ny maty indray, ka nentina hiakatra ny an-danitra mba hifona sy hivavaka ao anay isan'andro, satria manota isan'andro izay. Misotranao izay no reto mpanomponao reto, izay nosorana ny osotra masina mba iray latabatra aminao manomboka amin'ity androany ity. Mbola lavitra ny lalana, mbola ho ela koa ngamba ny ainana, ka mangataka aminao izay hanafy hery azy ireo
ampitombo ny fanomezam-pahasoavana ao anatin'izy ireo, hoentin'izy ireo manompanao amin'ny androm-piainany rehetra. Fa ireto kosa mpandray fanasan'ny tompo rehetra, la efa nafarana hoe mba tsarovy aho, naroviana no misotro sy mihinana ianareo. Koa ireto ny famantarana ny amin'ny tenanao sy ny rahanao Jesosy, mangataka ny fananao masina zay hidiny eto amin'ity latabatra masina ity, hanamasina ireto famantarana ireto ianao, dia ny mofo izany. Tsy tandindona intsony ny ilainay Jesosy, fa ny mofo mba ho tonga ny tenanao zay vakivakinao anay, ho fanavotana anay tsiraray avy. Amasiny koa ny ranom-boankazo rehetra ao anatin'ny kapoaka, tsy ho tandindona intsony fa ny tena ranao mihitsy, dia amasino ireo mba ho tonga ny ranao Jesosy, mba ho fanadiovana sy famelana ny eloka tsiraray avy, ananana hery sy tanjaka, hoentina miazakazaka sy manompo anao amin'ny androm-piainana rehetra, fa mahery ny ranao Jesosy. Reny diakonina zay miantrana ito amin'izao latabatra masina izao, efa nifidy sy niantso azy ireo ianao, ary efa nanositra azy ireo antanteraka ny sitrapona ho mpiara-miasa aminao. Saromy amin'ny fahamasinanao koa rehefa olombelona ihany, mba tsy ho hitan'ny olona zay mety ho fahalemeny ka hitsaratsara ny olona azy eny an-dalatsara eny, fa raha mba iaina izy mahatonina ny anaranao Jesosy, lazao amin'ny mandrakariva hoe tsy anareo no nifidy ahy, fa za no nifidy anareo. Ka nanendra anareo mba handeha ny aretany vokatra reo, mba homeny ndray anareo izay angatanareo amin'ny anarako, na inona. Fa ireto vahoaka marobe izay atonon'izy ireto kosa, mba samy ahatsiaro fa tsy olombelona intsony manantona azy, fa ianao Andriamanitra zay mitondra ny tenanao sy ny ranao, mba ho fanavotana sy famelana ny eloka tsiraray avy. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo, no angatahana izany vavaka izany, misaotra Jesosy. Amen. Petraka ny Fiangonana. Fa Jesosy Tompo tamin'ny alana madina azy dia nandray mofo, ary rehefa nisaotra izy dia novakiny zanako izy ty ny tenako izay vakina ho anareo, zao nataova fahatserovanahy, naroviana no mihinana ianareo. Tiaraka izany koa ny kapoaka, ity kapoaka ity ny fanekena vova izay latsaka ho an'ny maro, mba ho famelan-kely koa, zao nataovanareo fahatserovanahy, naroviana no misotro ianareo. Fa naroviana roa ny Tompo, no mihinana tony mofo tony, ary misotra amin'ny kapoaka itony, dia manambara ny fahafatesako indray ianareo mandra-piavitro. Amen. Hoy Jesosy, mandeha hanafa efa voavoatra ny zavatra rehetra. Ny raha 350 amin'ny farana protestanta ihany, mba sainao ange so tsy fantatrao, ny zava-dehibe nataoko anao ka hevero sy lazao zay mba vitanao. Mba sainao ange sao tsy mahafantatra ny zava-dehibe nataoko anao.
mampitao efagoka nilazako taty nilazako taty ny anafitrainanao anafotrainana everoka laza zay mafoina za mafoina everoka laza izay mafoina iverinao angeny solokanao everonao angeny magidy indrindra neny nazahoananao magidy indrindrany enina azonana everoka laza zay manetinao everoka laza manetina yendreny akikono mekoanao yendreny ajoko olomeko tsy misy zava-tsotsotsotro anao tsy misy zava-tsotsotra everoka laza zay mataminao iza matamina everoka laza iza matamina zava-dehibe miavana ny fiainana amin'ny tontolo natavitra masina zao indrindra ho anareo enina amby fitopolo amby zato menada zay isantatran'izany amin'ity androany ity ary aoko tsaronareo mandrakariva fa mariazy tamin'i jesosy ny nataonareo teto dia mirary zay mba anareo faharetanany amin'izany miorena mafy tsara ary amin'ilay vato soa mahandro soa mifahara mifikira mafy koa 5 sy 9. Miorena mafy tsara amin'ilay vato soa mandro soa mifahara mifikira eny Tompo manamba batratuku sarami fara ipanukuma ini Tompo manamba fausa batratuku mia fara ipanukuma ramisi famura misi ena say mituna mina raisure ufitae ena say umenitu fanilala petsalela asayale anawisa banire
Tsara ho manokariva amin'ny fitiavan'Andriamanitra antsika rehetra. Zany nahafoizana ny zanany lahatokana mba hamonjy atsika mpanota rehetra. Dia tsika anao nira hoe sambatra Jesosy raha miaraka aminao. Fa ny lalanao dia lavi-pahoriana ka ny aly mitatao sy ny raha mitatao eo anilanao dia mody fitahina. 270. Sambatra Jesosy raha miaraka aminao, fa ny lalana dia lavi-pahoriana. Yaly mamamore ny raha mitatao eo anilanao Manuetanoa Jesosy yaraka mina zay lalanao manembazava. Mbola misy fetompoko tsy nahazo amintsika eny am-pitoerana eny. Raha toa ka misy tsy nahazo sika dia ingaviana nangatanana. Toizatsika ny andininy faharoa zao no faniriko manetsika ny fo ny sakaizana manjaka izay toria. Zano faniriako manetsika ny fo sakaizana mandraky izay toria. Nonania Ampandrana inona majo iananoa tena kuidantanani. O avi Jesosy tano aho, o avi Jesosy tano aho e tantanonao ny tebo mamonjy. Zao sakaizanao Jesosy mampisoa, sakaizanao Jesosy no ampokisy. Feno aravona sy lavitra manjo, ravona sy lavitra manjo. Raha miaraka aminao dia zay rehetra nanako mety anao anananao toko. Raha miaraka aminao dia mionona ny fo. Raha miaraka mina dia mionona. Sambatra Jesosy ketrika tokoa, ketrika tokoa. Avy ny fanahiko toloranao soa, fanahiko toloranao ny soa. Rehefa eny an-tananao Jesosy dia maiza misaotra azy fa tsy mbola diso anjara teo amin'ny latabatra masina ianao tamin'ity androany ity. Ka dia andeha hanolotra ny tenantsika eo anatrehantsika amin'ilay raha hoe anao aho Tompo, reko izao ny feonao izay mitory ny fitiavanao aho. Ataontsika ny andininy voalohany amin'izany iray izany alorantsika ny tenantsika. Família
torohevitra ny amin'izao avatry ny apôstôly mba ho fampiorenana ny finoantsika rehetra manolona zao fitiavan'Andriamanitra atsika izao. Aoka ho fantatray ny apôstôly Petera fa tsy zavatra mora simba tahaka ny volamena sy ny volafotsy no nentin'Andriamanitra nanavotana ireo tamin'ny fitondran-tena tany izay azonareo tamin'ny entindrazana fahiny fa ny razy Kristoan'i Kristy. Toy ny raha zanak'ondry tsy misy klema sady tsy misy pentipentina, zany raha soan'i Jesosy Kristy izany. Aoka isika rehetra samy misaotra ao amintsika. Jereo ny azo fijaliana teo namonjen'Andriamanitra atsika rehetra ary tena nanaovan'Andriamanitra fanekena fa firenena masina ho azy isika izay tsy firenena ho azy akory fahiny fa noho ny amin'ny azo fijaliana dia natambony ho firenena masina ho azy, olana tsony tamin'ny anarany ho fanjakam-pisorona mba ilaza ny hatsaran'le niatso atsika ho an'ny voninahiny lehibe. Saotra Andriamanitra dia koa Jesosy nanao vavaka fifonana ho anao manao hoe raha io mamela ny elony fa tsy fantan'izay ataony. Saotra Jesosy manantona aho ka miondrika manoroka ny tongo masinao zazay olona tsy mendrika ary Tompo havaozindray ho anao hiary hitsangany sika rehetra. Manantonao kami yudhika manurukani tunggu masina izau lunasi medika Oi Jesosy, hano ity fahitiny tenako misaora ao amponareo. Velo mpisaorana anao ny fonay Jesosy. Manoloana zao zava-dehibe atolotra ao anay izao. Zinona moa izay manoloana ny fahamarinanao sy ny fahamasinanao. Kankana sy lavenina ane ho ny soratra masina. Kankana satria tsy fantatra izay hahafaty anay. Lavenina satria raha tsofinao hiala ao am-pelatananao izay dia maty very aza. Fa noho ny famindramponao no avaozinao indray ny tenanay tsiraray avy tamin'ny alalan'ny tenanao izay nahidina ty anatinay. Engany izany mba hitondra hesi-tanjaka fahasalamana ho anay hoentinay manompo anao amin'ny androm-piainana rehetra. Misaotra Jesosy. Amen. Okoa Jesosy, sotroinao ty fahitiny rako mba famelana ny elokareo misaora ao amponareo. Reny ny sofina iandroany Jesosy fa voavelanao indray ny elokay. No avaozonao indray ny raha mikorina ty anatinay, le aina mahavelona ty anatinay. Mba hanavaozanay indray ny fiarahana aminao tahaka ny hafanamponay tamin'ny voalohany. Fony voalesy lahatra nanaraka anao zay Jesosy. Mba hafana fanomponanao zay ka tsy ho taitra amin'ny zava-mandalo na irona amin'ny zavatra tsy mahasoa ny fanahinay.
fa ho marina amin'ny teninao ianao hoe ray ao tiako ho any amiko ireo zay rehetra nomenao aho mba hitany voninahitro izay nirahako nanana taminao fony mbola tsy ary akory ny fanondrenana zao tontolo izao ka dia misaotra Jesosy. Jesosy sakaizana Jesoana sady tsy mafo Jesoana raha ny olona mety mandavana Jesosy no tsy manda Jesoana. Sotra Jesosy voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery ihany. Alleluia. Masina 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 Jehova tompony maro endrika ny voninahitra ny tany rehetra ao tanteraka tokoa an'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Petraka isika rehetra dia ao angorona ny kapoaka ary dia ho tatazana ny fanatitra ao anatin'izany dia mangataka ny koralina anatanteraka hira eo ampanangonana ny kapoaka sy eo ampanatazana ny fanatitra.
sotra tompoko ny vatsim-panahy hoe tsika mody a ankoatran'izay tenin'Andriamanitra nafafy rehetra teo a dia eo amin'ny salamo 20 ny 4 ihany salamo 20 a dia eo amin'ny 9 mivaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe anome anao araka ny foninao ane izy ary ahatanteraka ny fisainanao rehetra amen. Tsangana fiatrantsika hivavaka aoriana mivavaka sy nitsodrano 1:7 engane ka ombanao Jesosy. Vavaka tsika voninahitra ny eo anao Andriamanitra ilay avy toerana fa iva fijery nandinika aminay vao nanomboka maraina ny andro sotranao zay Jesosy satria babonao enao le tianay enao le tsy mahafoy anay nifidy andreto mpanomponao enina amin'ny 70 menadareto ianao Jesosy hiara-nompo anao hompiray latabatra miaraka aminao sotra betsaka tompo fotoana mamindrindra amin'ny fotoana androany satria nanoratanao ny anaranay tsirairay teto any amin'ny boky ny lanitra hoany makasitraka tompo raha isaraketo ary zay Jesosy ombanay ianao hatrany tokantrano rehetrarehetra any na inona Jesosy bangany tompo ny fafenony ianao hitanay amin'izay rehetra taonay ianao hiara-paly aminay ianao hijery ny fianaram-pianatra ianao dia mba tanterao le teninao Jesosy hoe hatramin'izay nanalahanao a mo mbola nisy naory anao va sotra betsaka Jesosy dia makasitraka ny amin'ny fitiavanao makasitraka ny amin'ny indrafonao mba hafana fanompony zay Jesosy ary ahita fitio anatrehanao na inona taonay misotra zoko malala raisinitsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy ombanao anie Jehovah Andriamanitra amin'izay rehetra taonao hitanao anie Jehovah Andriamanitra ka anova mipejo ny fiainanao fa hoy Jesosy aza matahotra le mbola tsy hita amin'ny masonao tsy reniny sofinao ary mbola tsy niraisiny tananao ho aminao sy ny ankonanao ale zany sotra Jesosy anao ny dera le mipetraka ambony seza fiandrianana anao ny aja anay mpanomponao kosa ny fiadananao amen. Engane kaumbanao Jesosy hanadusiana famindrapon'Andriamanitra tsotsoany aminao voninahitra ny an'Andriamanitra rery any alleluia masina Jehova tompony maro endrika ny voninahiny tany rehetra amen tanteraka tokony izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen. Samy mahery tahiny tompo ny zay nitokanana teo a mipetraka aloha vetivety a fa mbola misy ny fankatsara isaky ny gropy ya ny fianakaviana rehetra zany a mbola tsisy